Manuana filatsan kandidat ingenierin radzuel nany RPR, Rassemblement des partisans du ratsirakisme, jan volazana jitun fionan tpiamban, tati murundav. Ani RPR dia manuana ni filatsan ni president Andry Rajoelina, monsieur Rajoelina moa zany izy amizao azony efa nametra-pialana. Noho izy mitovy firekevitra aminay rajerenay ny lalana napetraky ny sorodalana moa zany napetraky ny filodi dia ratseraka tamin'ny fotoanaandrony dia atao ny fanorenana CSB2 zay notohizan'ny fitondrana ankehitriny teo ny fanorenana oniversité teo ny fanorenana hôpitaly sy ny sisa ka mifanandrify amin'ny fotokevitra ijoroan'ny RPR ka izay no isan'ny zava-dehibe mahatonga anay manoana any. Za dia manentana mafy de mafy ny vehivavy satria maro anisa isika eto amin'ity firenena ity ary isany koa tokony fototra afaka mampiroborobo ny toekarena eto Madagasikara ka engany e tsisy tsy ho tsangamenatra ny vehivavy fa sa hijoro hatrany satria fototra lehibe ho an'ny Madagasikara. Isany nampikaikaiky ny vahoakany Morondava hatry ny elany tsy fampindrano manondraka ny tanimbary mba andrana tanimbary mirefy 2,000 hektara ao amin'ny zone delta indray dia hoharenina ny lakandranon-dabara sy bedimaky etsy an-daniny ny hahafahana manatsara ny fizarandrano amin'ny tanimbary 2,000 hektara eoeo tanjo ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny ampitombonany vokabary ao amin'ny lemakidabara izay antenaina ho 9 taona amin'ny fambolena asara raha 2 taona amin'ny fambolena asotry aritra 5 volana ny fanarenana ary kommuna 3 bezezika ao Mahabo Analaiva sy Bemanonga Morondava ny voankasiky ny asa mivantana fanamboarana ny sisin'ny lakandrano ahitana fahavakisana fantarana ny lakandrano ahazaka ny fatrandrano ilaina fanalana fasika fanokafana tatatra mitondra rano mivarina amin'ny lakandrano no atao amin'ny dabara raha fametrahana lakandrano vaovao mirefy 500 sy 1,000 metatra hitarihana ny ranon'ny Kabatomena sy fametrahana tetezana eo ambonin'ny lakandrano no atao ao amin'ny lakandrano ny Bedimaka. Ravoravo satria hiarina dabara dabara izay lavo nandritry ny taona maro dia maro ho sitrana amin'izay ity feritsika nangiry firidi. Ankoatr'izay dia nisy ny fizarana karatra ho an'ireo tantsapam-boly tsapa tokoa fa tsy ampy ny rano manondraka ny lemaky dabara anisan'ireo olana maro izay natsehatsika tetika moa resanay amin'ireo braony national ny tranobe tantsaha mila ampiakarina lenta ary omena toerana maizy anazy ny tantsaha malagasy. Ny zoma 25 septambra teo ihany koa no nametrahana ny vady fototra voalohany ho mariky ny fanomboana ofisialy ny asa fanarinana ny lemaky dabara izay natao tao amin'ny kommuna Analaiva distrika ny Morondava. Manana anjara toerana lehibe ny mpanao gazety indrindra amin'izao manakaiky fifidianana izao amin'ny fampafantarana ny vahoaka ny zava-misy ilaina fantarana mialoha mandritra ary ny aorian'ny fifidianana nampafantarina ny mpanao gazety tao Morondava araka izany ny adidy ny andraikitra sy ny zony manoloan'izany ahafahany manatsara ny kalitaon'ny fandraisana anjaran'ny olom-pirenena. Ia fantatsika fa ao anatin'ny fotoanan'ny fifidianantsika zao ny fantanina mipetraka zao hoe vonina andray anjara fifidianana tokoa ve ny olom-pirenena dia manana anjara toerana lehibe amin'izay ny mpanao gazety ny asa filaovan-gazety dia ny atao androany zany dia ny fampizara ny asa filaovan-gazety inona tokoa moa ny pitsopitso ny fampandehanana ary inona ny zo ary fampahalalam-baovao ilain'ny olom-pirenena amin'izao fotoana zao ka tonga ny olom-pirenena andray anjara mavitrika ao anatin'ny fifidianana zay ataontsika. Ny formation teto zany dia natao anampiana anareo mpanao gazety mba ho afaka anao ny ataontsika hoe ny fanabeazany olom-pirenena ho amin'ny afaka andray anjara ny amin'ny fifidianana ka hanatsara ny kalitao ny fandraisana anjara ny olom-pirenena tsy amin'ny fampirosehana azy andeha fito fotsiny fa amin'ny fampirosehana azy hanatsara ny kalitao ny fifidianana zay ho atao. Tombony araka izany ny nahazon'izy ireo izany. Manadidy vata zany izahay mpanao gazety amin'ny fahaiza-manao mba hahafahanay manabe olom-pirenena mialoha mandritra ary aorianan'ny fifidianana
ka raha bevata ho anay ty fahaizana fiofana zay nomenay mahakasika ny fitsipi-dalao madinidiniky pitsopitsony ahafahanay manatanteraka an'izay asa ataonay amin'ny fanabeazanan'ny pirenena manoloana ny fifidiana zay. Maro amin'ireo sekoly any ambanivohitra no tsy ampy fitaovana sy foto-drafitrasa, eo ihany koa ny tsy fampiam-pampianatra. Toerana iray mampiofana mpanabe ny kiriana FP ary misy izany ny eto Morondava. Mbola olana nefa tsy fampiny foto-drafitrasa ka mahatonga ireo miofana ho mpanabe amin'ny kolejy ho any amin'ny faritra Vakinakaratra. Ny zahay eto amin'ny faritra Menabe dia manana trano, manana fofi taloha izay ny toerana nanabeazana ny mpampianatra taloha na ny fa amin'izao fotoana izao izany izy mila fanamboarana. Izay izany tena olana hatreto. Ny rariana izany ny rehefa mivoaka izany mba hiasa amin'ny faritra Menabe ireo hamaly an'ilay filanany faritra. Tena mila mpampianatra isika. Mila mpampianatra indrindraindrindra any amin'ny faritra lavitra any ambanivohitra any, any amin'ny zone 2, zone 3 moa filazasy. Ary izay mihitsy ireo tanora ireo a vonona hanao formation dia vonona koa izy handeha amin'izay toerana handefasana azy. Nanomboka ny 20 Aogositra ka hatramin'ny 25 Septambra teo ny fandraisana antota taratasy iofana mpampianatra amin'ny fitoerana KRNFP. Fifantenana ireo antota taratasy fanadinana antsorara sy ambava no ho atao. Arivo no raisina amin'ireo mpampianatra firamina ho any hafa ao amin'ny skoady ambaratonga voalohany ireo mpampianatra eny amin'ny kolejy izay miisa arivo ho any tsotra raha 500 ny firamina. Ny garabola izay tsy nisy teo aloha dia 700 no raisina manerana ny Madagasikara raha 20 ny avy ato amin'ny faritra Menabe. Tatsamisa 50 eo avy eto amin'ny kommunina Betafo no nisitraka tosika masomboly voafantina avy amin'ny tetikasa Afrika Rice izay vatsiny briko mavola masomboly vary mena karazany 3 no nozarana tamin'ireo tantsaha teto ny fanaraka amin'ny filan'izy ireo tsirairay avy. Masomboly efa voafantina ary mahazaka ireo tsindry maro mifandraika amin'ny toetany izay efa voatsirika mialoha eto Vakinakaratra sy amin'ireo faritra misitraka ny toana masomboly. Tanjona amin'izao tetikasa izao ny fanatsarana ny fanjarin-tsakafo, fanapariana ny masomboly be otrikainy ka izan'izany ireto karazam-bary ireto mandray anjara feno amin'izany ihany koa ny briko maka ny masomboly vary no iarana izy ireo miasa amin'ny Afrika Rice. Mora hitadiavan'ny tantsahana azy dia ny fofifasan'94 zao a dia nomenay anarana hoe miril arak'izay anaran'izay a dia tena aingena kokoa ny tsingerim-paniriny raha hoarina amin'ny vary misy amin'izao fotoana izao satria raha ty amin'ny faritra mangatsiaka izy a dia no rehefa nataonay ny isan'andro a dia eo amin'ny 50 andro dia efa masaka ilay vary. Misy ihany koa ny vary faharoa dia ny fofifasan'94 somary mavokely io vary io fa hoan'ny olona mpiompomby a dia izy a no be sakafo nomby indrindra be tahona vary sady avoavo kokoa ilay vary. Dia somary rozirozy izy io a dia nomenay anarana hoe rozi. Misy ihany koa ny vary fahatelo a izy no vokatra indrindra raha amin'ireo vary ireo, izany hoe raha resaka tonnage zany no resahana dia izy no ambony kokoa. Dia amin'izy telo ireo izany a natsonay ilay tantsaha dia nifidy hoe izy aminy a no mety izay safidiny izay a no tanterahana amin'izao fotoana izao ny fizarana azy. Fa tsy diso anjara tamin'izany ihany koa ny teto amin'ny kommunina Ambohibary distrika Antsirabe faharoa. We are developing some demonstration plots for farmers to be familiar with these new varieties. And with the project, we have also seed production component. So this seeds we have produced in this project, now we are distributing for farmers to test it in their fields. So the seed distribution started in Betafu, now we are in Ambohibary. We are doing this seed distribution for farmers to be able to grow these new varieties in their own field and to gain the advantages that these new varieties have, like good nutritional quality,
early maturing and high yielding varieties as well as disease resistant in this area. Tombony ho an'ireo tantsany fanohanana tahaka izao, eo ny fampitombona ny vokabary, fa eo koa ny fanjarin-tsakafo azo avy amin'ny kalitaon'ny vokatra miakatra hoy izy ireo. Nahazo masombolana androany a, zaran'ny Afrika Rice. Zareo moa izany resaka taminay efa tsy ny breko mahavola. Fa ny antony nazahoanay an'ity a, efa nisy fitsiriana tamin'ny volana marsa, nisy fambolem-bary efa nataon-dry zareo eseta ty, dia niantso olona izany isaka ny fikambanana hoe tonga avy amin'ny levary a, dia tonga nay nijera levary dia teny nijerena hoe le ohatra izao ny tiako, le ohatra izao ny tiako a, dia rehefa rano moa izany a, navoaka le masomboly satria nangataka masomboly anay. Fambolena vary moa izany a, raha fa le vary efa tranaimby iny ny averina anao eo foana ohatra hoe indroa na intelo na fa nefa ny farafahabetsany a dia efa mienamiena le vokatra izany. Dia izay anisany hoe mahafinaritra fazahoana izao masomboly vaovao izay zaraina miaraka amin'ny Afrika Raisa. Faritra eny eto Madagasikara moa no hiasany tetikasa dia nalamahanga vakina karatra hitasy atsimo andrefana aloatra mangoro ary menabe. Manana ny lanjany be amin'ny fananganana orinasa iray ny fampanajana ny tontolo iainana raha nambaran'ireo manam-pahaizana sy mpampianatra mpikaroka. Tokony ho fantatra mialohany ananganana orinasa hoy izy ireo na misy vokadratsy amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Ny tetikasa ho atsangana na tsy tokony hahametraka ho laharam-pahamehana izany ny tompona orinasa. Voakasika amin'izany avokoa rehefa karazana orinasa na madinika izany na vaventy. Amin'izao fotoana izao izany dia lazaina foana ny hoe resaka hoe fampandrosoana maharitra na développement durable, fa indraindray adino hoe io fampandrosoana io ve misy akony ratsy amin'ny tontolo iainana sa tsy misy. Dia ny recherche izany na ny fikaroana dia fantatra fa mpanelanelana ao anatin'izay atao hoe fananganana orinasa sy ny ataontsika hoe fiovaovana ara-toetrandro izay. Izany hoe izay no ilana ny fikaroana izany amin'izao fotoana iainantsika izao. Angamba raha hitantsika izany a ny isy solotenan'ireo olona misehatra amin'ny atao hoe indostria na orinasa lehibe ireo izany izao anao velabelan-kevitra eto androany. Zavatra ho velabelarin'zareo dia hoe efa misy karazana hoe inisiativa atao hoe fijery vaovao izany a amin'ny atao hoe fananganana orinasa. Ho velabelarina eo moa izany zavatra izany, izany hoe ny sakana dia gamba ny tsotra fotsiny hoe tsika tsirairay ny mila miezaka rehefa vonintsika ny tontolo iainana izany a, ny fiovaovan'ny toetrandro a, dia itsika no antony, itsika no isan'ny tena acteur principal ao anatin'ilay izy ao. Andreo orinasa ireo izany ny laharam-pahameny aloha dia ny tombony a dia manarakaraka an'azy eo ny fiarahamoniny a, dia mety any amin'ny faraparany ihany le hoe atao hoe tontolo iainana. Amin'izao fotoana izao anefany dia voatery daholo ny mpisehatra rehetra tsy maintsy mijery an'izay satria efa andiakotitra le fiovavahan'ny toetrandro. Teto Antsirabe no nanatanterana ny fionana andian'ny fahasivy ho an'ireo tanora mpianatra mpikaroka na ny atelier doktorial. Lalana iray ahafahan'ireo tanora mpikaroka manana fijery iray misokatra hiditra amin'ny sehatry ny fikaroana isy ny fifandraisana bebe kokoa eo amin'izy ireo sy ny mpisehatra amin'ny orinasa. Miompana amin'ny fananganana orinasa, ny fikaroana ary fampandrosoana maharitra manaja ny tontolo iainana ny atrikasa izay novoizina teto Antsirabe nandritra ny telo andro. Mpianatra 58 indray no navoaka ny centre formation professionnelle OPNES Toliara ny sabotsy lasa teo, izay nampitondraina ny anarana hoe Bemray. Ny centre OPNES dia ahitana ny sampam-piofanana toy ny cours anglais, ny français, ny elektronika ary ny mécanique automobile. Salama OPNES centre de formation raya eto Toliara nanokatra ny promotion andiany Bemiraya tamin'ity taona 2022-2023 ity a, ny eskoleranay izany no tapitra androany. Promotion Bemiraya misy mpianatra 58 izay navoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny amin'ity androandroany ity, dia manentana antsika manerana Madagasikara indrindra
indrindra fa ny faritany Toliara Raimanontolo ho tonga ato amin'ny Hopeness andefa ny zanany hianatra ato amin'ny Hopeness. Ato amin'ny Hopeness moa maro ny spécialité mécanique automobile, teny frantsay, teny anglisy, informatika ary elektronika. Efa andiany faha efapolo amin'ny mpianatra navoaka tato amin'ny Hopeness izao mivoaka zao. Dia tsy diso anjara ianao fa mbola misy konsoa ho anao ao amin'ny Hopeness. Makasitraka antsika natokany Hopeness hatramin'izay. Sora tompoko. There is no shortcut on the way to success. You need to learn English if you want to be successful in your life. Do you want to speak English very well? Do you want to improve your English skills? Come on to Hopeness course. Hopeness happen the full benefit of the very one who want to learn English. We believe that this will help you get more across in English and you'll be good at it too. For more information, that's cell phone's number are available. You call Barish Chop to take the decision. Am resaka mécanique zao tena nataoko. Maro zany ty raha atao amin'ny Hopeness ao. Misy resaka électricité auto ao, dia misy resaka base motera sy ny transmission, carburation. Dia hitako zany fa misy fiovarana amin'ny fiainako zany dia nanaovako raha reo tamin'ny Hopeness tao. Ka manintana antsika ray aman-dreny, tanora namako, iaby tsy hankanavaky, mba tonga avy amin'ny Hopeness fa tsy hahafaty antoko anao fianarana amin'ny Hopeness ao fa ahitaky voatsoa ao baka anao. Mitoetra ny roa hetsika ara-tsosialy maro samihafa ataony fikambanana AFF na andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana izay tarihin'ny filoha nasionaly ny fikambanana Haingo Ravatomanga. Vahoaka maro santsokajiny any amin'ireo distrika maro ato amin'ny faritra Tsimandrefana no notolorany fikambanana AFF fitaovana isan-karazany hoentiny miavotra amin'ny fiainana andavanandro toy ny fitaovam-pambolena sy fiompiana, fitaovana hoentina manjono sy mivarotra toy ny arato sy ny koveta ny sihoa sy maro hafa. Na ireo olona sahirana ara-pivelomana aza dia tsy nohadinoany fikambanana AFF eto Toliara fa dia samy nahazo ny anjara tandrify azy avokoa toy ny fizarana sakafo sy fiahina maro isan-karazany. Fikambanana AFF moa zany na andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana dia fikambanana izay manao asa sosialy eto Madagasikara. Ny fikambanana dia manana filoha nasionaly izay tarihiny Madame Haingo Ravatomanga. Tsy voavoalohany zahay izao zany manao asa soa eto amin'ity faritra Tsimandrefana ity fa hatra amin'ny foroana ny fikambanana teto Toliara dia efa nanao asa soa maromaro zahay, ohatra fizarana fitaovana fambolena sy semence tany amin'ny distrikta ny Toliara 2, fanomezana filet tany amin'ny distrikta ny Morombe. Teto Toliara koa izahay efa nanome kit skolera tamin'ny taom-pianarana tamin'ny herintaona ary tamin'ity taona dia koa izahay efa nanome kit skolera. Ka noho ny fanohizana zany asa soa zany dia tonga eto izahay androany eto Kiabe mba hanome fitaovana toy ny koveta sy zinga ary sio ho an'ny fikambanana mbehivavy eto amin'ity fikotany ity sy harato ho an'ny fikambanana lehilahy izay mpanjono. Ny fikambanana dia manana fiteny filamatra hoe fijery fotony malagasy manjoro. Izay mahatonga an'ity fikambanana ity tena midina amin'ny fokontany ohatran'izay ataonay androany izao a, manome ny fikambanana izay hitanay hoe tena mila avila fanomezana dia tonga izay androany izany noho ny fangatahana izy ireo a amin'ireto zavatra noentinay ireto. Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy nanomboka ny zoma lasa teo ny Université tsy miankina UTM na Université de Technologie à Madagascar. Eto Toliara renivohitra no misy ny Université UTM ao amin'ny toerana misy ny Collège Rabezule ao Anketa. Efa misokatra ny fisoratana anarana eto amin'ny Université UTM eto Anketa Toliara. Nanomboka androany moa izany nieritreretana misokatra amin'ny fomba ofisialy ny Université de Technologie à Madagascar izay eto amin'ny Anketa no misy azy. Ity université ity izany dia natao hanofanana mpianatra ho professionnel zany, zany hoe ny mivoaka avy ato zany dia licence professionnel. Mampiavaka an'ity université ity zany dia ny eritreretina hanofanana mpianatra afaka tonga dia miatsika asa avy hatrany. Ka université UTM tia dia ahitana domaine telo, dia misy ny agronomia, misy ny tourisme durable, dia misy ny science de la société. Ny science de la société moa ahitana ny gestion et comptabilité, ahitana ny science commerciale, ahitana ny droit. Miato amin'ny tourisme durable dia ahitana gestion touristique, dia ahitana ny écotourisme. Ny ao amin'ny
agronomie, de misy ny agriculture, misy ny pêche ary ny élevage. Ity université tsika ity izany efa nahazo nisy namboana ny ministère ny enseignement supérieur arrêté d'habilitation. Efa misokatra ara-panjakana ity izany efa tsisy atahorana ity izany fa valable ny zaza mivoaka avy ato na ny diplôme izany raha vao mivoaka avy ato izy dia valable. Ohatran'izay manaraka an'izay ihany koa ny any amin'ny reconnaissance any amin'ny fonction publique. Betsaka amin'ireo ankizy ato amin'ny faritra atsimo andrefana no mbola tsy manana kopi anaterahana raha ny fitarainana voaray avy amin'ny roray aman-dreny. Raha ny tontolo iararenivohitra izao, ao amin'ny fonkitany ny anketraka dia efa aman'arivony ireo ankizy tsy manana izany kopi anaterahana izany. Misedra olana araka izany ireo ray aman-dreny amin'ny fikarakarana ny fampidirana ny zanany an-tsekoly noho ny tsy fananany io kopia io. Ny fiterahana tsy manantona tombom-pahasalamana no isan'ny antony iray mahatonga ny tsy fananareo ankizy kopia io raha ny fanazavana trany avy amin'ireo tsara sitrapo izay ny karakara sy nanolotra kopia mamaim-poana ho an'ireo ankizy miisa 500 mahery tamin'ny fokontany anketraka toliara ny herinandro lasa teo. Ny les enfants de Michel dia hita aty amin'ny quartier de zany hoe manao approche ireo fiarahamonina tena sahirana de nahita fa maro ny aja zay tsy mana kopi zay sakana voalohany amin'ny tsy fahazahoan'ny mianatsy ka noho ny fahatsapahana izay a amin'ity voalohany ity zany eo amin'ny 582 ny zaza nahazo kopi manomboka amin'ny vao miteraky ka hatsa amin'ny 100 tao. Mety maro ny olana zay sakana mahatonga ny ray aman-dreny tsy nahavoakarakara ny fahazahoana kopi izay. Ny voalohany mety eo ny fahalaviran'ny lapitaly, eo koa ny tsy fananany moa tena marina ny sakana voalohany indrindra ka mahatonga ny aja tsy mana kopi fa lasa miteraky any anelakelan-trano any nefa ireny mpampiteraka ireny dia tsy manana fahefana ireny indraindraiky ary tsy manana fotoana hikarakara ireo kopina ja hanovany déclaration any amin'ny fokontany na any amin'ny commune. Miantso fitoniana manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena ankehitriny ny governora ny faritra Antsinanana sy ny ministra mpiain'ny faritra Antsinanana Ramatoa Firatsiraka ary ny sekretera mpanjakana miadidy ny tarana vaovao sy ny toeram-ponenana teto Toamasina androany. Tsy misy azo tombony amin'ny fanakorotanana ary vao maika ampitongona ny firenena ny zavatra ataon'ny olona sasany ankehitriny ho izy ireo. Miantso ny vaoaka ny Toamasina sy ny vaoaka malagasy rehetra mba tsy voarebireby amin'ny fanakorotanana ataon'ny mpanao politika izy ireo. Nalitra ny lanonana fankalazana tamin'ny fomba ofisialy ny andro maneran-tany ho an'ny toeram-ponenana izay nankalazaina teto Toamasina androany alatsinainy faharoa ny volana oktobra 2020. Fognona iroso amin'ny fifidianana zay aty amin'ny faritra Antsinanana amin'izao 7 novambra ho avy zao. Ny mahatonga anay vognona dia satria vognona ihany koa zay amaly fitia ny ezaka zay nataon'ny fitondram-panjakana tamin'n'ity faritra Antsinanana ty. Mety misy ny minia hitarika amin'ny savorovoro amin'izao vanim-potoana iaignantsika zao fa ny antsika atao agnatin'ny faritra Antsinanana sy ny tanànan'ny Toamasina dia mazava ny afatra rehefa ezaka mirona amin'ny fampandrosoana mirona ny fagnatsarana ny fiarahamonina antsika keto a dia vonantsika jiaby ifanoagna sy iara-dalana amin'izany fa raha fitariana hitondra amin'ny fandravana ny efa vita hitondra amin'ny fanakorontanana ny fiarahamonina sy ny tondrategna sy ny fitadiavam-bolantsika isan'andro a dia tsy mirona amin'izany antsika. Raha ny hevitra dia tokony samy mandray lesona samy mandray atsoratra avokoa ny fanovana sy ny fanatsarana tetehana sy trandrahan'ny sasany sy tadiavina amin'izao aranjaran'izay filoholany amin'ny manaraka ho avy izao no manao
ni fitsapana ny hevi-bahoaka ny amin'izay mamety azy. Bahoaka tsy voafitaka 91-2002 isak'izay krizy misy teto amin'ny firenena, isaky misy krizy eto amin'ny firenena noho ny fieritreretana fa hanangana karazan-drafitra ny voaka nanam-panorenana dia tsy nitondry ninona zany fa nitondra fahantrana. Raha krizy efa intelo nisy zay a, ka raha ny fanambin'ny banky iraisam-pirenena sy ny filamikambana hoe mila 20 taona nareo manarina toekarenareo isaky ny krizy a, mila 20 taona siky zany nanarina ny krizy. Fanontaniana no apetraka mivoaka malagasy, mbola ilaintsika ve zany krizy zany amin'izao fotoana izao? Mba heritrereto ny ezaka fataontsika eto Tomasina izao hiverina etat zero ndraiky. Mankalaza ny 20 taona nijoroany teto Tomasina ny polisim-pirenena eto Tomasina ankehitriny. Etsika maro no nentin'izy ireo nankalazana izany tamin'ny herinandro lasa teo, izay nosantarina tamin'ny fanomezina raha maimpona teto amin'ny asoi analakininy. Nitohy tamin'ny fiarahamombavaka iraisam-ponoana to amin'ny fiangonana Santa Jacoba ny zoma 20 septambra lasa teo. Diabesy azakazaka vao marena kosa no nanoizana izy ireo ny hetsika fankalazana ny sabotsy 30 septambra ary ny faranina tamin'ny fizarana vary ho an'ireo olona sahirana teto amin'ny croix rouge bazar be ny sabotsy tolakandro, hetsika izay notarihany talempatry ny filaminam-bahoaka Antsinanana. Amin'izao fankalazana ny nijoroan'ny polisim-pirenena 20 taona ny polisim-pirenena izao ma zany dia hetsika maro ma zany efa natao, zany hoe androany ma zany ivon'ny fankalazana. Fankalazana zany dia efa nanomboka tamin'ny afakomaly omaly ary androany. Dia ankoatran'izay ma zany nisy hetsika koa ma zany tamin'ny maraina nanao fanatanjahantena zay niarahan'ny polisim-pirenena teto amin'ny fitalavam-patry ny filaminam-bahoaka Antsinanana miaraka tamin'ny fikambanan'ny vadin'ny polisy vavy, zany hoe ny fivapova. Eo ihany koa ma zany ny zokobe zay faretiraitreny ma zany nandray anjary ihany koa ary sorona be dia be ndry zareo zay zavatra zay. Tonga eto koa ma zahay nanao fanampiana tonga ato amin'ny croix rouge satria misy ankizy be azondry zareo ma zany reto hitantsika reto zay ankizy sahirana, ka dia mba tonga ma zahay polisim-pirenena eto amin'ny faritra Antsinanana mba nitondra ny anjara brikinay amin'izay fanampiana zay. Ka ny polisim-pirenena ma zany matetika ny olona miteny hoe ny an-dalina ihany no afantarana hoe ny asan'ny polisy, fa ny polisim-pirenena dia misehitra rehetrarehetra dia ahitana azy daholo na eny an'arabe izay mandrindra ny fifamoivizana, manao patrouille na rondy na mandeha elakelan-trano ireny mijery sy mandrindra zay filaminam-bahoaka zay. Tsy vitan'izay ihany fa eo ihany koa ny asa sosialy zay sahan'ny polisy. Napetraka eto Tomasina ankehitriny ny Arandriambe ho an'ireo zanaky ny faritra fitovonany mipetraka eto Tomasina. Randriambe zay ray aman-dreny ara-drazana palelanelana amin'ny ray aman-dreny sy ny ampanjaka ny toerana misy azy avy amin'ny faritra fitovonany. Ampivondrona sy ampiakatra avy ireo zanaky ny faritra fitovonany eto Tomasina anisan'ny antony nananganana azy raha ny fanazavana tompandraikitra ny fikambanana. Ny androany moa zany dia fametrahana ny randrembe. Randrembe zany zany dia mitondra ny razana ara-drazana eto Tamatavy amin'ny fizanaka fitovonana. Io zany karazana fiti vovognana idivan'ny lohany raha mizanaka fitovonana eto Tamatavy. Io zany mitondra ny ara-drazana, dia androany gn'andro nametrahana an'izany ka dia soran'Andriamanitra. Zany hoe le randrembe zany a dia ray aman-dreny izy io ara-drazana. Mety ho afangaron'ny olona izy io hoe mpanjaka e, fa izy tsy mpanjaka ndre nona e, izy tsy mpanjaka satria raha hoanin'ny foko antemoro sy ny antagnala manokana zay mivondrona ao anatin'ny faritra fitovonany a dia ny ampanjaka zany mipetraka any an-tanàna. Tsy mahazo zany ary soazonay atao misy no hitondra
titra miala singa mniten baiko ni apanzaka tia pandehanan din randi ambeza nuanarana zei tapak mbesun maru zei hafakel nun raya mandren mazata fa angelangelang le apanzaka sini raya mandren kusa nefalezi dikan zei wansi kaptun rafanza kana wansi kafika mbana naradraza mune tomasana malagas sempeza getu tomasana diampafatarna narewan ruan zan fa misy ny ray aman-dreny beny izay atao hoe ray aman-dreny ny zanako fitovinagny mone tomasina rehefa misy ny zavatra rehetrarehetra zany ilana indrindraindrindra ny zanako fitovinagny na ara-drazagna io na ara-panjakana io a dia ampahafantarinareo ampahafantarinay anareo androany zany fa misy io ray aman-dreninay io a ry fitovinagny dia misokatra ny varavarana amin'ny olona rehetrarehetra zay ifankatia sy iara-iasa fa ny zanako fitovinagny dia tia fiarahana tia fiavanana etsika maro nentin'izy ireo nametraka ireo ray aman-dreny arandriambe ireo teto Tomasina ny sabotsy 30 septambra lasa teo ka nisa nanolotrina izany ireo tompoandraikitra ara-panjakana rehetra avy eto Tomasina nizara kojakojam-pianarana ho an'ireo ankizy mpianatra teto amin'ny sekoly EPP Espérance sy centre d'activité préscolaire pilote eto Mangarano fokotany 11:47 ny fikambanana TMM 501 na tanora miasa sy miara-milanja androany alatsinainy faharoa ny volana oktobra ho fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fampidirana ny zanany an-tsekoly no anton'ny fanampinana ataon'ny fikambanana TMM 501 hoy ny filohan'ny fikambanana sady filohan'ny filan-kevitry ny tanàn'i Tomasina mbola ny 50% ny ireo ray aman-dreny no tsy mbola nalohany sara-pisoratana anaran'ny zanany eny amin'ny sekoly ka mba fanamevanana ny ray aman-dreny amin'ny fidiran'ny zanany an-tsekoly no antony hetsika nataon'ny fikambanana TMM 501 zao tenako zao mba mampianajaza koa dia hita dia hita fahasairanana aloha amin'izao a ny fampianarana ankizy a dia zay no antony anay ato amin'ny association TMM sy AEOM zany a ny tondra zay voatsirampitanana zay a tato amin'ity préscolaire Tsaratsiry Mangarano 47 tia sy tao amin'ny EPP Espérance Mangarano tao ambadika tao a zay arahantsika malala moa zany fa misy 147 a 7:30 ny ankizy kely ato a dia ao amin'ny Espérance misy 25. Ny hetsika eritreretinay ho atao moa zao dia mbola hiezaka foana amin'ny fanampiana aloha ny mpianatra ohatra ny ataonay zao satria vo niditra mpianatra vo tamisomatsika vo nankalaza ny rentrée solennel ny fidiran'ny mpianatra dia hiezaka zany aloha miaraka amin'ny zareo directrice n'école sasany a na zareo amin'ny siskoa hiezaka mba hijery a aiza ny misy ankizy tena mba hoe sahirana izana anoizana zao hetsika zao aloha satria ao anatin'ny fidirana mpianatra zao a maro ny ray aman-dreny sahirana na fourniture fotsiny azy zany fa mety resaka fampidirana mpianatra droit scolaire satria reo directrice reo fa misy maro miteny taminay o antsasa manidatra mantsasa manidatra ny mpianatra dia mbola tsy navoroany inona moa ny droany zany rehetrarehetra zany fahasairana ny ray aman-dreny daholo dia zay izahana mbola itoy amin'ny zavatra hafa fa indrindra amin'ny fampanarana trany ny hetsika ataon'ny fikambanana TMM 501 amin'ny manaraka raha nambarany ny filohan'ny fikambanana androany anisan'ny sehatra tena nazo tombony tamin'ny fitoram-panjakana ankehitriny ny fampianarana raha tato anatin'ny faritra antsinanana nisitraka sekoly manara-penitra vaovao avokoa ireo distrika misafidy mandrafitra ny faritra antsinanana raha nambarany governora ny faritra antsinanana nalitra ny lanonana fanombony tao ampianarana 13:00 7:30 teto Tomasina tsy vita ny fananganana sekoly vaovao ihany anefa fa mpampianatra miisa 2000 mahery no raisina ho mpiasa mpanjakana raha nambarany nandritra ny 5 taona nitondrasan'ny filohan'ny Rajoelina dia ity sehatry ny fampianarana ty no tsy vitantsika ny mitety mitokana ireo zava-bita marobe eny anivon'ny distrika 7 sy ny kommune 150 dia nisitraka daholo
sekoly manara-penitra zay avy tamin'ny fitondram-panjakana misy aza distrika zay lavitra adio hatramin'izay karany Marolambo, karany Antanambao Manambotsy, fa tamin'ity fitondrana ty tompoko lasy tompoko vavy dia nagaga sy nahafaly antsika jiaby de ireo distrika roa reo ndraika no tena nahazo fotodrafitrasa. Mamporisika ireo ray aman-dreny ampitra ny zanany eny an-tsekoly kosa ny talepatry ny fanabeazam-pirenena ato anatin'ny faritra antsinanana manoana ny ezaka amin'ny fanatsarana ny fampianarana ataon'ny fitoram-panjakana ankehitriny satria ny tombo isa ireo mpampianatra no raisina ho mpiasam-panjakana. Natolotra tao amin'ilay lanonana ny any zany a ireo mpampianatra miisa 8 mpampianatra mbola magnitra be zareo ireo satria sortant ny ENS a dia niraisin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho mpampianatra tonga dia mpiasam-panjakagna hiparitaka anatin'ny sisco rehetra atao anatin'ny drainina tsinanana. Akasitrahagna feno ihany koa ianao ramatoa ministry ny fanabeazam-pirenena satria tegna magnano anao ary mahatsapa zay fa tsy zanak'enikala hafa tsinanana tsy vitan'izay fa mbola mizaraina teo hitantsika rehetra teo ihany koa ireo fampitaovagna ho an'ny talentsekoly dia ny smartphone entin'zareo ampianatra sy encadre a tsy agnampy an'ireo mpagnabe eo ambany mason'zareo ireo ka dia mahatsapa zany zay fa magnano ny ministera. Ny totosaina teto amin'ny arabe ny fahaleovanterany Tomasiny ny zoma 7 septambra lasa teo ny lanonana famaranany tao ampianarana 2023 ary fanombona ofisialy ny tompianarana vaovao 2023 ka sambona tonga solotena ny atrika izany avokoa ireo sisiko miisa 7 mandrafitra ny faritra antsinanana. Nisy ny fitsidiana nataon'ny ministry ny adtan sy ny fitsinjara-pahefana Tokely Justin teto amin'ny distrika ny Sambava niaraka tamin'ireo olom-panjakana maro voafidy tato anatin'ny faritra Sava ny 7 septambra 2023 lasa teo. Nitondra fanampiana ho an'ireo mpila ravinahitra mpiavy avy any atsimo amin'ny fitondrana ireo tao lambalo ny ray aman-dreny sy ny havana hoentina mody any amin'ny toerana ny aviany. Fianakaviana miisa 5 avy amin'ny faritra any atsimo monina eto Sambava moa no nisitraka izany fanampiana izany. Maro manko karazagna antsika tsy hotononiketry fa atsika avy amin'ny faritra sud-est igny a dia isan'ny olo mba miasa mitondra anjara brika amin'ny famelomagna ny toekarena ny ty Sambava ity amy antsika bravo tsika jiaby tompoko lasy tompoko vavy. Ary efa nisy ny etaeta satria araka voalazan'ny mesele depute teo manandanja amintsika malagasy ny resaka fikarakaragna ny razana tsy ny aviagna tsimo ihany fa ny malagasy amin'ny ankapobeny fa ny any ty moa zegny a dia atsika aviagna tsimo no nomegna tombony manoka amin'ny fagnomezan-tagnana mba hahafahantsika magnefa ny adidy a amin'izay resaka ny fikarakaragna ny razagna izay. Zava-dehibe izy io zato eo ary rehefa nisy ny etaetanareo tamin'ny alalan'ny fikambana nagnatogno ny tenanay izato kely Justin zay mitsangana anolohanareo eto dia tsy ny salasala ny tenako ny fanakalo hevitra tamin'ny fikambana ary nandiniky nalaigny ambony nalaigny ambany ny zahagnany zay mety hoentimana dia nagneky zegny zaho agnampy anareo avy agnatsimo mempoagna amin'ny fitondrasagna ny razagna atsika. Nisy ny hafatra nampitain'ny ministra ho an'ny vahoaka teto Sambava.
Fikambanana Smell Train dia miaramiasa amin'ny fikambanana L'Enfant du Noma avy any Frantsa sy ny fikambanana Ensemble pour eux avy any Suisse manatotosa asa soto ny fitsaboana ireo zaza sahirana tojo fahasembanana narabatana tao amin'ny distrika ny Sambava. Efa nisy ny andian'ny voalohany nalefa tany Antsirabe faritra Vakinakaratra ny volana septambra 2020 lasa teo. La tsara tsika jiaby eto Sambava. Tonga somantsara zahay avy nitondra zaza sima nandeha tany Antsirabe. Dia nandeha tany nitondra zaza aby igny izy fa nazavaigny tamin'ny voalohany hoe gratuit ary tegna gratuit marina. Tsy nangalagna ny antaogna frais aller-retour. Sakafonjareo amin'ny tany koa io mbola ny antaogna. Dia fandidiagna zaza memempoagna. Fanafody jiaby traitement memempoagna. Afa-tsy ny raha ilainjareo donc agny na sakafo amin'ny lalagna zegny ny antaoanjareo. De zao amizay ko vita somantsara re zaza reo ary tonga somantsara an-tanàgna koa zahay nandeha ekipany ça va. De ny olo miara-nandre zahay tagny santé plus Antsirabe. De miaraka niasa amin'ny les enfants du Noma avy agny France de VO ensemble pour eux avy agny Suisse. De zareo avy agny Suisse ny antoko frais aller-retour ny transport jiaby aller-retour zareo avy Suisse nagnay fa izy. De magnano soin koa zareo avy Suisse koa magnano izy jiaby. Dikan'zegny raha ohatra tsika akagny managna eritreritra tegna amboatra zanakatsika aza misalasala mandeha ty fa tsisy raha tahôragna satria misy raha tahôran'olo hoe angala lio zegny agno tsisy raha tokony atahôra. Agnaragnanahy zegny madame Angela. De numéro de téléphone 032 60 968 09. Bonjour à tous, je suis Richard et je suis le président d'Ensemble pour eux, l'association qui s'occupe des soins pré- et post-opératoires et qui s'occupe aussi de faire venir les gens de la région Sava jusqu'à Antsirabe, aller tout pratiquement. On s'occupe aussi de tout ce qui est de la nourriture et également des médicaments qui sont importants puisqu'on doit distribuer beaucoup d'antibiotiques et d'autres produits qui évitent des surinfections lorsque on a fait des opérations de sima. Nisy ny fijoroana vavolombelona sy fanentanana ho an'ny vahoaka rehetra amin'ny faritra Sava nataon'ny solotenan'ireo ray aman-dreny izay faly tokoa fa nisitraka izany fitsaboana maimaimpoana izany ny zanany. Zay zegny ny ray aman-dreny zaza sima avy taty Sava nandeha tamin'ny région-ny Vakinankaratra Antsirabe nandeha nagnamboatra lay nagnano opération zaza sima. De zay zao zegny tonga eto Sambava tamin'ny alakamisy. Vita somantsara zegny lay raha natao tagny vita ny fandidiana. Tsisy raha nampatafo nampanahiragna fa nilamigny lay toeragna nandraisagna nilamigny fiarahamonigny tsisy raha nagnankory. Kela fagna somantsara aty amin'ny Sava zay zao kela faly mankasitraka zare amin'ny santé plus Antsirabe ary mankasitraka ny ray aman-dreny nitondra zay nandeha tagny ka fa tsisy sampiny samy lalagna tsisy raha nampanahiragna fa vita tsara be ny raha natao sady tonga somantsara aty an-tanàgna zay amin'izao. Kela mbola mampirisiky lay olo managna zaza sima agny na olo misy rantsan-tagna mipetapetaka bankaly lay magnanantso magnanjaigny zegny mbola misy amin'ny mois de 20 janvier zagny fitogniavanjare agny Antsirabe. Kela mbola agnanantso avy amin'ny radio zegny madame Angela agnantso lay olo managna lera magnanjaigny kela mampirisika atsika zegny zaha mbô angala lera enseignement agnantso zareo ave mbô handeha beky tsy sendrazamisantsy amin'ny région misy atsika.
Nitondra hafatra ihany koa ny filoham-panorina ny fikambanana ho an'ny mponin'ny Sambava sy ny faritra Sava. Raha ohatra misy olo agnoay milaza hoe mandeha anaty anao manoratra agnarana dia ndraikindraiky mangala vola igny mpisoloky. Raha ohatra hoe mpiasa miaraka miasa amin'olo amin'ny santé plus zegny, raha lay olo miaraka miasa amin'ny santé plus zegny efa zaza raiky fô amin'ny faritra Savaty. Efa zaza raiky fô angazomand. Raha ataoko hoe misy olo agny hoe ah za manoratra agnarana mandeha anaty hodikan'zegny mpisoloky na olo mavandy. Zokara tamin'ny fomba ofisialy ny faran'ny herinandro teo ny taom-pianarana vaovao ho an'ny Sisko kômenina Ampasimangoro faritra Analanjirofo. Natao ny fanjakana laharam-pahamehana ny fanabeazana antoky ny fampandrosoana. Nozaraina nandritra izany ny fifanarahana arakasa ho an'ireo mpampianatra na vita fiofanana tao amin'ny ANS izay paritaka amin'ny Drain Analanjirofo. Nozaraina fitaovam-pianarana ihany koa ireo mpianatra ho an'ireo zaporaopolo mbola tsy nahazo izany. Ka ny magnara-penitra dia zao: mpampianatra magnara-penitry, tragno magnara-penitry, fitaovam-pianarana magnara-penitry. Bravo mafy zala miatsika fitoeram-panjakana fô tsisy karaha zany eky. Ka dia manoloana antsika keto moa ireo mpampianatra na vita fiofana avy amin'ny setriny ambaratonga ambony, zava-dehibe zany, tafiditra amin'ny hoe tsara kalitao. Ka dia isaorana sy ankasitraha indrindra ny fahavognonany ireo mpampianatra hametraka n'izany kalitao tsara izany ho an'ny sehatry ny fampianarana. Fanisokatra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny larobia 7/17 lasa teo ny taom-pietazana Jorofo amin'ny faritra Analanjirofo. Entitra ny fanjakana amin'ny fampanaraham-penitra ny kalitao amin'ny vokatra Jorofo izay mampalaza ny faritra rahateo. Matratra 2 alina ariary ny kilaon'ny Jorofo izay mahavelona ireo mpamokatra. Nijery fotony ny vokatra Jorofo ny governoran'ny faritra Docteur Marcelin Andriamanantena. Ny Jorofo zany dia agnarany ray aty amin'ny faritra Analanjirofo a, ary ataontsika hoe identité izay mampiavaka ny faritra Analanjirofo izany agnarana izany a. Tsika amin'ireo Jorofo izay efa ampelatagnanay reto a izay sangoriny ambody Jorofo atsika zao a fa dia efa masaka, ary raha mihoatra amin'ny taogna ny fandimby izy ity zany de hita hoe lasa aloha hely. Io moa agnatin'ny hoe amin'ny fiovavan'ny toetrandro atsika. Ka dia isaorana tompony andraikitra rehetrarehetra ty fotony a amin'izay fitaizagna ny vahoaka amin'ny mba ikolokolo Jorofo anazy. Hitatsika fa tany Jorofo mahafinaritra zao misy atsika eto, ary zany Jorofo zany dia fivilomany vahoaka eo amin'ny 5-7 ka hatramin'ny 8 isanjato ny vahoaka ty amin'ny faritra Analanjirofo dia miaigna amina vidiny Jorofo. Ny vidiny amin'izao fotoana zao zany a dia tsy latsaky ny 2 alina, misy efa mividy eo amin'ny 2 arivo sy 2 alina, de misy 2 alina tsy latsaky ny 2 alina zany ny vidiny Jorofo, zany hoe mangala asasarana. Tohatrany misy araiky amin'ny 70 ny vita ao amin'ny magazafa izay manondraka tanimbary 30 sy 200 sy 2 arivo hektara amin'ny alalan'ny tetikasa Badap. Anisany nahazo tombontsoa amin'izany kômina Ampasimazava sy Maromitety. Barazy izay namboarin'ny fitondram-panjakana miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka ny Badap zany a, izay namboarina tanatin'ny fotoana efa elaela nanomboana anazy ka amin'izao fotoana zao a vita tanteraka fotodrafitrasa ka tonga fotoana anolora anazy a amin'ireo mpampiasa izany fotodrafitrasa any. Mba herin'ny 70 ny barazy namboarina tato anatin'ny lemakiazafy a, fa ny asa kosa dia mbola mitohy amin'ny alalan'ny fampiofanana ireo mpamboly amin'ny teknika famokarambary vaovao a, sy fampiasana koa ireo zezika manaraka ny fenitra tsy manimba ny tontolo iainana. Mitohy ny fampiofanana ho an'ireo tatsaha mpitombona ny vokatra amin'ny alalan'ny fampiasana ireo teknika vaovao hoeny ny tompony andraikitra tany antoerana. Azo antoka fa zao fotodrafitrasa zao dia hiteraka harena isa-tokantrano. Fa avy tanin'ny baraje fotodrafitrasa tahaka an'izao zany dia mahatonga ny horaka mandava-taogna dia azo ambolia ambary. Ny ambadika zay koa raha misy tosika araha teknika dia mitombo avy telo heny ny production à l'hectare, zany hoe ny tany ny vokatra isaky ny hectare. De zay ezaka zay dia anisan'ny isaoranay ny fitondram-panjakana, ka dia faly zahay ary manomitoky fa dia kojakijanay ny fitondrafitrasa zay nomenanay a.
saika efa tonga amin'ireo birao pokotany rombi folo eto amin'ny komina ambony vitrimananjary ireo karapividianana avy amin'ny senifoibe ho an'ny fokotanina kadrano dia efa nanomboka tamin'ny alarabi roapolo septambra lasa teo ny fitsinjarana izany isatokantrano manodidina ny zato sy arivo eo ny voasoratra ao anaty lesim-pividianana amin'ny fokotanina kadrano tsy nisy ny lesika teo amin'ny karapividianana raha ny nambarany tsy manan-kialy françois anirina martin sy fokotany ao ankadrano milohan'ny fividianana zany dia tokony hoegnympelatagnansika sirairay avy zay tafiditra agnatin'ny lista fifidianana ihany a no mahazo an'izay karapifidianana leso na hoe fanakianana na hoe fitaraignana ny manahirana amintsika ndraindraika dia ny fanoratana agnarana tagnatina lisy fifidianana ne de efa nanomboka tagny amin'ny faharoa ny volana oktobra roa amby roapolo sy roa arivo zany hoe tagny amin'ny heritaona zany dia ny faragna tamin'ny faharoapolo ny volana jolay telo amby roapolo sy roa arivo tamin'ny roa amby folo alina zany hoe nanagna fotoana asika fa io moa samy managna ny feon'ny feretrareta asika menakavy fa omena ny fampaherezana zay rehetra sy tonga zay rehetra sy tonga na nanoratra agnarana zay sy lisitra fifidianana ny tonga ty amin'ny fokotany fa lisitra zay hoe fagnaraha-maso a ny karatra zany hoe rehefa omena asika le karatra de misonia zay zany igny indahona zareo mitety isatokantragno igny fa sy mbola lisy mpividianana igny akory amin'ny dimy amby roapolo oktobra izao no ifarana ny fizarana karapividianana ko mbola manentina ny tsirairay ity farany anefa ny safidiny miangavy asika rehetra fa adidio izy aho no mifidy a zonsika koa mifidy a dia mba samby agnatanteraka n'izay fifidianana zay satria amin'ny 9 novambra zany a no daty a navoaka ny fanjakana agnanaovana anazy io ka dia miraro soa sika rehetra ary makahery koa tsy roiroi saigna fa misy ny fifidianana ary ho fanatsarany ny fitaterana andranomamy amin'iny lakandranony mpangalana iny sy ho fisoroana ny loza mety hitranga dia nisy ny fivoriany no tanterana ny sivy amby roapolo septambra teo ny ranyireo mpitatitra sy tompon'ny lakana mpitatitra mampitoena mananjary nosovarika sy mananjary ambavasavato izay natrehan'ireo tomponandraikitra avy eo amin'ny APMF ny mpitandro ny filaminana sy ny avy eo amin'ny faritra izay notarian'ny sekretena jeneralin'ny faritry ny vadivavy tapaka nadritra izany ny fampiarina ny lalàna izay tsy maintsy rahany mpitondra sy ny mpandeha lakana rehetra ny fandaminana zany a dia sy azo atao ny mpifagnarakaraka le lakana fa ao anatina elanelam-potoana lavalava zay vao mandeha koa ny anankiray fa sy misy le fagnizehna ary eo amin'ny fitondrana lakana zay a dia ny chaufferan'ny lakana zany a ny skipera zany a dia anisan'ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fitandremana an'izay lakana hoentin'izay de tapaka tagnatin'ny fivorena ihany koa fa ny eo amin'ny fitodian-dakana dia sy maintsy ametrahana mpitany filaminana mpitany filaminana mandamina eo satria eo zany de misy fanjevona be a rehefa tonga le lakana dia be deibe ny olona sasany a mifarombaka makany entana ao agnaty lakana ny mpandeha rehetra amin'nyinkanaty mpangalana igny mandeha lakana dia sy maintsy manao gilet de sauvetage de ny tompon'ny lakana de sy maintsy a manao zay accomplir ny gilet de sauvetage ary gilet madio a no ataon'le mpandeha lakana nanamafiany koa ny sekretera jeneralin'ny faritra vadivavy fa tsy maintsy ferana ny isan'ny olona miondrana an-dakana sy ny vesatry nyentany misan'ny olona mandeha amin'ny lakana dia voafetra ny lalàna ihany koa io fa tsy maintsy magnaraka ny fetrisa apetraky ny lalàna ny olona hoentina amin'ny lakana dia anisan'ny andraikitra sahan'ny mpitany filamenana koa zany sy miaraka amin'ny APMF no magnaramaso an'izay isan'ny olona miondrana ao agnaty lakana zay ka ny surcharge zany dia sy azo atao sony a no manao surcharge ny telopolo septambra raiky ambenipolo sivanjato serivo no niforona ny polisy pirenena feno roambenipolo taona izy akehitriny lava nydignan'ny lalovana vao natongavana amin'izao faharoambenipolo taona nijoroa ny polisy pirenena izao ary miezaka manakaiky ny vahoaka trano koa izy ireo raha ny nambarany rambelomanana grimon lehibe ny polisy eto manajary
taloha polisy miaro vahoaka sy ny fananany no vina ankehitriny izy dia lasa polisy miaro sy manampy ny vahoaka izay midika hoe ny manakaiky an-trano ny vahoaka ny polisy pirenena ka tsy mitaretana miepaka hanampy ny vahoaka ankehitriny dia mankahera antsika polisy pirenena izay mbola perinasy ary isaorina koko takzay ihany koa reo zoky be teo aloha mitondra ny polisy pirenena mandraka ankehitriny ny polisy pirenena dia miezaka manokana manamafy ny fitandroana ny filaminana eto amin'ny distrika ny Mananjary amin'ny alalan'ny fanaovana ny patrouille motorise na izay mampiasa fiara na patrouille pedestre izay amin'ny fandehanana isaky ny elakely an-trano. Marihana moa fa anisany azo atao milamina tanteraka ny distrika ny Mananjary tsy dia ahitana asandalo sy ny alaka sy vatotrano loatra noho ny ezaka manokana ataon'ny polisy pirenena sy ireo rahalahy ao amin'ny FDS. Ny mpitandro ny filaminana dia tokony iaina sy ampanjaka ny famarinana eo amin'ny asa sy fiainan'izy ireo. Io no afatra nandritra ny lamesa fanokafana ny fankalazahana. Isika ao anatin'ny mpitandro filaminana na ny firenentsika koa dia manana an'ilay lohahevitra hoe fahamarinana. Anoe mila miaina ao anatin'ny fahamarinana ny olona tsy anareo polisy ihany fa ny olona rehetra ny tokony miaina sy ampanjaka izany fahamarinana zany mpanjaka izany fahamarinana zany ary ny eto amin'ny firenentsika moa dia leto hoe lalàna ny fahamarinana ary eo misehitra anareo dia lalàna no tena tokotokoina mafy satria izany ny fahamarinana. Nisy ny hazakazaky ny firaisankiny na cross de cohésion ary lalao ara-panatanjahantena ny raha n'ireo mpitandro filaminana rehetra dia to Mananjary nandritra izany. Tsy afaka mamonjy toeram-pitsabonana ankamaroan'ny sarambabem-bahoaka ankehitriny. Antony sahirana ny olona hanika na ny vola hividianana fanafody aza tsy araka izy ireo intsony. Etsy-an-daniny, misy ihany koa ireo toerana no tsy mbola ahitana toeram-pitsabona ka voatery manantona ny andrenivohitra. Noho io antony io dia nisy ny varavarana misokatra na porte ouverte teto amin'ny hôpitaly ben'i Mananjary nisy 20/7/2020 telopolo septambra teo mba ho fanampiana ny vahoaka. Itsika ty zany dia itsika anataon'ny CHRL Mananjary iarahana amin'ny ministeran'ny fahasalamana antony dia anampihana vahoaka amin'izao fotoana izao. Ny taonay anatin'izay ao a dia misy fitsaboana akapobeny jerena manokana amin'izay a ny fiakaran'ny tosidra ny diabeta jerena i koa ny aretina azo amin'ny firaisa fitilinany IST VIH dia jerena ihany koa dia jerena ny zaza tratra ny tsy fahatombanana ara-tsakafo. Akoatran'izay koa zay dia anao test na COVID-19. Akoatran'izay a aretinay koa ty telo andro anaovana nyty porte ouverte ty ijerena sokajina raha sy olona afaka manome raha zay hita fa misimisy olona koa tatoato teto amin'ny hôpitaly. Misy ireo nytonany zanany sy ny fianakaviany avy lavitra mba hisitraka io fizam-pahasalamana mahay maimpona io. Vola sisy dia mba maregniny hoe maimaimpona mandeha mengatsi dia zany mahatonga latagny satria maroka tratry ny vola hamatra ka dia io moro pa amin'izao fotoana izao ndre paracetamol dia efa vijanona roanjato na rezato nefa nyizany ohatra mahazo folo amin'izany nefa roa arivo nefa iragana roa arivo izany dia sarotra be fa na maregniny maimaimpona dia zany mahatonga mengatsi. Zay zao Voidamba komina Voitrandrena distrikty ny varika zany hoe raha natao zany fandeha dia nosy fitolanay marary avy ety Mananjary zany dia androanyndroany vao naheny dia nagnary roatra zany zahay sauve zany a ny retinanay raha ohatra ka misy mitsabotra zay ambanivolo moa dia efa hita ho tany ambanivolo dia amatra be le fisabona.
Maritra ny fiarahamiasa ny sampandraharaha ny fahasalamana eto Ambanja sy ireo mpiara-miombonatoka avy amin'ny Imanishera satria tamin'ny voalohany herinandro lasa teo no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ireo fitaovam-pitsaboana maro isan-karazany ary anisan'izany ny fitaovana izay fanohizana taolana tapaka. Talohany ity fanolorana ity fitaovana ity no nitetezana ny commune N ato anatin'ny distrikan' Ambanja nanatanterahan'izy ireo ny fizahampahasalamana sy ny fitsaboana izay notarian'ny docteur Frank. Mitondra takitra mahakasika izany ny lehibe ny sampandraharahany fahasalamana eto Ambanja docteur Paulin. Misaotra maventy be zany ho an'ny mpanome satria tsy mora ary tsy ambany valera reto fitaovana fa tegna materiel zay misy valera ambony ary tegna ilentsika noho namezana antsika reto ary vaovao ma ireo araka ny fahitantsika ity ny manoloagna zay zavatra rehetrarehetra zay tsy haitsika ny fisaotra araka le nolagnny mpanome ty hoe mandehany any amin'ny 4000 euro mahery zany ny tetibidy ny zao fiarahamiasa izao no tanteraka dia noho ny fiarahamiasa sy ny ezaka izay natao ny ramatoa vavibe Veronique izay zanak'Ambanja no sady manana fifandraisana bebe kokoa amin'ireo any ivelany. Maro zay rafitra nandesinao tegna maro ary rafitra maro valera zay indrindra antsika zao zay nahazo deux extracteurs d'oxygène kanzay raha ohatra misy opération mbatoto atsika tsy dépendantny oxygène mivoavy fa tsika fa misy ary tionzio jiaby nandesiko ho an'ny olombaventy ndraiky mitsaiky avy eo amin'izaigny mitondra koa zegny machine échographie zegny donc atsika zeo zegny misy zay raha tadiavy indrindra le ho antsika zegny magnano diagnostic ny aretiny zegny atsika tsy andrekany afaky fa aty fa misy avy eo mitondra koa zegny mavola io miandra izy misy tikasika amaresaka tsisytika mba mangataka zay zaho amin'ny taogno avy zah avy aty raha jiambala io sady miezaka koa zay zah miasa ndraiky mety sanspecteur raha jiaby mba ho tavela satria nandesana zio baka tany tsy andeha ampagnarivo fa avy misy fahinana ke misaotra anareo jiaby Ambanja nalaro ny natao fa tamin'ny dena raiky ty zanana ny mission fitra Ambanja fitra l'école natao sekinigady natao tegna maro l'hôpitaly tegnigady miatsanfo ke misaotra tsy ho adidiko baka jiaby fa fa zay aty fa izay lalana mibidika misaotra anareo mandeha tanàna ary misaotra sambolany koa. Maro ireo ezaka natao hanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana na teo amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa na ny fandraisana ireo mpampianatra ho mpiasam-panjakana ny fampitaovana ny kantine skolaira izay nisy fiatraikany teo amin'ny fiakaran'ny tanin'ny ankizy miditrantsekoly taty Moromania. Aty amin'ny faritra Moromania dia misy ny fampitaovana amin'ny fanabeazana toy ny fanomezana ireny W ao ihany koa ny sekoly manara-penitra eo ihany koa ireo kitsy kolera eo ihany koa ireo boky ny kahie eo ihany koa ny caisse école ny caisse de soutien ao ny fefi tamin'ny fitondrany filoham-pirenena teo aloha Andry Rajoelina no nanome lanja bebe kokoa an'izany fampianarana sy fanabeazana izany a ary tsy nataony ramatoa ministry ny fanabeazana ambanin-javatra fa niady izy a mba hahafahatsika mahazo an'izay hoe fampianarana tsara ka atao izay a fa tsy hoe atao velorano fotsiny fa tena nytanterarana izany ary hitatsika eny rehetrarehetra eny a fa misy a santionany raha ny eto fotsiny a ny sekoly manara-penitra eo Alakamisy. Andraina Moromania nahitana fahombiazana ny taom-pianarana lasa vokatra hoe ezaka samihafa ny rana tamin'ireo mpiara-miombonantoka. Raha atao verototika araka ny voalazoko amin'ny kabarony dia fianarantsika naheno teo fa fahombiazana ny zava-bita teto amin'ny trainina Moromania tsy mahavita rery ny trainina fa ao ny fitondram-panjakana Mijoro, fitondram-panjakana Mahefa, nisy ny filohajaina Andry Rajoelina izay filoha teo aloha moa izany manohy ny ezaka ny ministra Saondrimalala Marie Michel sy ny prime ministra Tsai Christian miaraka amin'ny ekipa rehetra governemanta hitondra indray fagnavaozana sy fagnatsarana hatrany ny fanabeazam-pirenena araka izay voalaza moa fanatanterana ny velorano fahefatra ka fanabeazana tsara kalitao ho an'ny rehetra ny tanjona dia hitana itety fotony ary tsy maignatra izahay mitondra an'izany teny izany hoe tanteraka soamatsara ny tanjona izay nieritreretina ny tonga lafatra tsy misy fa miara-miezaka izahay a mifandripona amin'ireo mpiara-miombonatoka rehetra ifotony izay tsy ho voatanisa eto fa marobe izy ireo a
niarana tanteraka ny filolokavana ny fanabeazana ary fantatsika fa fototra ny fampandrosoana fanabeazana. Solombavam-bahoaka izay mahita eny fotony fampianarana dia ny fampidinana ny saram-pianarana amin'ny sekolim-panjakana ny tokony atao laharam-pahamehana hoy izy ny vola natokana ho an'ny siady izay saika nampiasaina tamin'ny lafin'ny fanabeazana tamin'ity taona ity. Solombavam-bahoaka ny antsoa moa izany dia noho izay zavatra amin'izay fitiavana ny ampiakarana ny hoe tany mpianatra mba tafiditra ampianarana dia nataonay koa izany a ny siady raha ny tenako manokana sy raha ny tenako manokana dia matetika dia amoany infrastructure momba ny fampianarana natao a ny tablevan sy ny sisa eo koa fa fahasalamana satria mbola zonikizy koa izany hoe hanana fahasalamana izany sy fotsapo izany sy hoe mba voaro amin'ny retiny izany dia mbola ao anatiny daholo zay zany. Talata 26 septambra 23 arivo lasa teo teto tampovinany no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana vaovao 23 arivo efatra 26 arivo ho antraina moromani nisy ny fizarana smartphone ho an'ireo sekoly sasanytsasany teo ihany koa ny fizarana fifanarana arakasana contrat ho an'ireo mpampianatra voaray ho mpiasam-panjakana saika tonga teto avokoa ireo sekoly miankina sy tsy miankina ny fanjakana avy amin'ireo sisko efatra mandrafitra ny draina moromani ny sisko ny manandriana fandriana ambato finandrahana ary ambositra. Manamaivana ny fahasahiranam-bahoaka ny fisian'ny tolotra ara-pahasalamana amin'ny maimaimpoana eny anivo ny tobim-pahasalamana. Maimaimpoana ary indrindra indrindra fitaizana antsika ihany koa satria tsy voatery marany mandeha atya araka ny mahazatra antsika fa tokony mandalo aty matetika manao fitiliana hahatonga ny aretina voasoroko amialoha na mbola tsy aretina goavana dia efa voatsapa. Fanamavanana ny sosialy vahoaka izao karakaraina zaoko dia mankasitraka mankately amisitera mankasitraka antsika tika ihany koa nanatanteraka ny toromarika ary indrindra indrindra manentana antsika eto ifanentana ihany koa sy misaotra antsika namaly ny anto amin'izao karakaraina mosetera zao satria dia zava-dehibe dia zava-dehibe zao a ny fahasalamana ny voalohankarena izay salama no tretrika koa zao fiteny aty amintsika aty a dikan'izay a laharam-pahamehana eto amintsika ny fahasalamana dia hararaotina izay fahasoavana izay. Manarak'izay dia misaotra ny ekipan'ny fahasalamana izay manatanteraka izao varavarana misokatra andehan'ny fahatelo izao. Ny varavarana misokatra ny mahazatra dia mitsidika dia manazava ny tompony andraikitra fa ity varavarana misokatra tonga dia misy tolotra omena raha tsy diso azy zany izay tolotra maimaimpoana. Mankasitraka anareo fa novalianareo ny filôzofia malagasy manao hoe izay marary andrianona satria tena sahirana tokoa rehefa tsy salama ka dia hararaoty ho antsika vahoaka. Tamberina andraikitra ara-tsosialy no antony hanaovana ny varavarana misokatra iarahana amin'ny ministera ny fahasalamana. Ny antony zany dia tamberina andraikitra ara-tsosialy ny tena antony ity varavarana misokatra fany telo ny natao teto amin'ny sasiarera dia ny tolotra moa dia be da be fa ny ampy izy tamin'ity a ny ampin'ilay fanidina heriny ho an'zazakely latsaky ny telo taona. Afaka misitraka fizahana maimaimpoana ireo vahoaka sahirana zava-dehibe ny fitsinjovana ara-pahasalamana toy izao. Raha tena mahafaly andrindra satria tolotra maimaimpoana moa izany na dia ny fanafody hoe parasetamolna ray a rehefa tsisany ity dia vidina hotrinina dia tena faly dia faly a tompo dia misy matetika mihoatra zao mba hahafahany tsy ampy loatra an'ilay fivelomana izany tena mahafinaritra mihitsy. Ny 28 ka hatramin'ny 30 septambra izao no hanatontosana ny varavarana misokatra andihan'ny fahatelo eto amin'ny CHRR volafotsy ambositra izay nisokafana tamin'ny fomba ofisialy. Mandritra izany no isiny fizahampahasalamana maimaimpoana ho an'ny vahoaka ankoatr'ireo aretina maro samihafa dia nampiavaka ity andihan'ny fahatelo ity ny fisian'ny fandidiana heriny ho an'ny zazalatsaky ny 5 taona. Amin'ny mahamaramila ireo mpianatra hozandary ilaina ny manana tanjakara-batana ara-tsaina ahafahana miatrika ny asa eny an-kianja sy ireo zava-mitranga maro samihafa mitaky fikirizana sy faharetana ihany koa izany ary indrindra ny fandraisana andraikitra. Mandritra ny 5 andro no hanaovana an'izany ary rehefa misy tanàna andalovana dia manao an'ilay antsoina hoe action civilo militaire izany hoe rehefa misy izany ahazonay atao entina hanampiana ny vahoaka
anampiana hikarakarana ny fananana iombonana dia mety tsantsehatra ireto mpianatra hozandaro ireto manao asa tana maro tahaka ny hitantsika tany amin'ny faritry manandrina manao asa fanadiovana tsena manao fanadiovana ny reny hôpitalim-panjakana ny CSB tany anjomanakona eny ara fa hatramin'ny hoe nitatitra briky dia nataon'ny mpianatra zany ankoatran'izay ny fanaovan-dalana zany hoe avy ao amin'ny vahoaka ireo zanaka ny vahoaka ireo ny vahoaka ny manaramany zandarmeri ka mila apetraka sady ao an-tsainy fa ilain'ny vahoaka mila mifanerasera amin'ny vahoaka mila miasa mila mizatra ireo mpianatra ireo a mandray andraikitra ary indrindraindrindra nandritra an'izay dimy andro izay dia ny fikirizana ny faharetana satria raha zany dimy andro andehanana tongotra zany a dia tsy moramora satria matetika dia amin'nyroambin'ny folo alina vo tonga zay vao misakafo dia matory kely manao asa tana maro vita ny asa tana maro amin'nyroambin'ny folo lasa indray amin'ny dia tongotra ka mila fikirizana zany a mila heritsaina zany moa ny zavatra tsy maintsy andalovana tsy maintsy sedraina raha te hozandary afaka hiatrika marina ny ireo toejavatra rehetra toejava-misy tsy maintsy atrehany rehefa any an-kianjo izy ireo a izay tsy ho ela fa afaka herinandro vitsivitsy iany tongotra lavitra ezaka na red mampitoy ny kommuna ivato centre ambala manakana ary manandrina no nitanterahany reto mpianatra hozandary andihan'ny fahafito amin'ny fitopolo ireto nandritra ny dimy andro izay mamaraparana ny fiofanany eo anivon'ny sekoly ny zandarimarim-pirenena notarihan'ny jeneraly kômandan'ny sekoly ranaivina mpozinarylaza nisy ny fanaovana asa tanamaro tamin'ny alalan'ny fanatsarana ny fananany ombonana tamin'ireo tanàna ny lalovan'izy ireo na hafahana nanampyireo vahoaka teo ihany ko ireo sedra maro samihafa izay tsy maintsy ny lalovana tsy mialonjafy ny fampandrosoana zava-dehibe ny fampandrosoana miaraka sy ny fiara-miasa hoy ny be ny tanàna ny kommune ambany vohitra andinina raha nankasitraka ny fahavitan'ny fotodrafitrasa ny arahna tamin'ny faritra moromaniny tenany satatra mbavarano satria nay dia mbola magniry zany agnatao andigna hoe rehefa vea tegna mbosotra tegna tomaty andigna dia zao sosany tômôbilina ka satatra mbavarano igny a rehefa manao fampandrosoana zany dia tsy mialonjafy tsy miavinjasa ny fampamosona ary tsy mahazona zao anareo arieva nay ty fa rehefa mampamposo dia mampamposo miaraka rehefa tonga ndray moa fifidianany zavatra aky iva tao fifidianana zay fa dia ty zany zao dia tena zavatra mafinatra ambany satria mba afaka zany la fotaka mbola mety ho karakarana kely ngamba rehefa tso asy dia hoe iavre mandehatigny amin'ny kommune io amboaritsika koa dia rehefa mba tsara igny zany fa dia isorana betsaka raha matomba olora isorana zany fanjakana malagasy satria maro rehefa namangataka aza mbavinao raha ohatra amin'ra fanjakana malagasy aoka aloha dia mbola mety mistop fa isorana be diabe ary fiara-miasa sy misy atao foana niza zany zay pouvoira dia miara-miasa foana ary zay andigny zany dia misy motratranzay zay tsy de tena fapassionné fa passionnel fampandrosoana zay tsy diso anjara nyfampandrosoana amin'ireo kommune atao anatin'ny faritra moromaniny kommune ambany vohitra andinina ankoatra ny fahavitan'ny lalana rarivato mamakivaky ny eto an-tapotanàna dia isy ihany koa ny fanomezana jiro hanazava ny tanàna eo moa ny fangatahana izy ireo ny fanaovana ny lalana avy any ambositra makatia andina tanterahntsika zany amin'ny heritona satria tsika manana an'ireo mamozay ireo a fanomezan-tanana miaraka mibiry tanàna zany zany rehetra izany a ahafahan'ny ahoaka tena hoe mamoaka ireo vokatra satria sopotra ny ihany koa ty kommune any andira ity ape dabe ny vokatra hitato a dia mba hahafahana zany hoe tena mba hiakatra ny vidiny entana no enta no hiaraha-mientana amin'izay fanamboaran-dalana izay eto tapitanàna ihany koa dia tena hoe anisan'ny beponina be a ny eto amin'ity kommune ny andina ity a eto ny ambompionana rehefa isaky ny tsena zoma eto tapitanàna nefa dia mavotaka ratsy dia ratsy ny lalana eto a dia tena ohatrany hoe fanalahinjaza zany zany kommune zany raha ohatra ka tena hoe tsy hahazo amasa fampandrosoana avy fitondram-panjakana zay zay le hoe tsy mialonjafy ny fitondram-panjakana fa tsy misy kommune hadimo ao anatiny miezaka atao mitondra fivoarana ny fahavitan'ny lalana hoy ny solotenandreo vahoaka afaka ny fotaka afaka mifanerasera ny olona tamin'io zany a miaigny amin'ny ampahany be loatra zany a ny vovoka makagna amin'ny sakafo a indrindra fa nidesaka sy ny fotaka noraisina vonjimaiky arak'izany ny fahavitan'ny lalana rarivato eto atapitanàna ny kommune ambany vohitra andina distrika anambositra tonga nanolotra izany raha mato governora ny faritra moromania sy andriamatoa prefenambositra nandray izany kosa ny be ny tanàna ny kommune ambany vohitra andina sy ireo mpiara-miasa aminy
manamafy ny fitorianan'ny filazantsara any amin'ny fonja ny fisian'ny fiofanana ho andreo manolo-tena momba ny asa fitoriana ny fikambanana avy amin'ireo fiangonana protestanta amerikanina ivondronandreo manam-pahaizana manokana ny fampiofanana ireo mpirotsaka an-tsitrapo amin'ny fitorianan'ny filazantsara any amin'ny fonja dia manao zava-dehibe izany amin'ny fampiofanana ny volontera eran-tany momba izany fitorianan'ny filazantsara any amin'ny fonja izany ka tamin'izao dian'izao a dia nisy ny fiofanana ara-teoria ary nisy ny fiofanana ara-pratika izay atao ka tany fianaratso moa izany natao ny teoria avy any izany anay zao fa ny pratika dia izay aseho teto hoe ohatra izao a izany fomba fitorianan'ny filazantsara any amin'ny fonja zany ary nitsika tamin'ny fisaorana nataon'ireo voafonja ireo no hoe hafa ny fomba fitorianan'ny filazantsara izay natao tamin'ity androandroany ity ka izay mihitsy ilay aseho an'ireo tia madagasikara amin'ireto fifanany reto ka anisan'ny hoe nahazo tombony lehibe zany a ny fiangonana loterana malagasy ankehitriny satria tena hoe ara-pomba tena izy ny fampiofanana azy ireo ka ahafahany mitory tsara sy mitondra an'i jesosy kristy tompo amin'ireo voafonja ireo anisan'ny nisitraka izany ny fiangonana loterana malagasy eto ambositra nisy ny fampiarana natao na ny pratika teto amin'ny fonja benambositra nisy ihany koa ny fanomezana avy amin'nyreto fikambanana avy any dilambato ireto toy ny baiboly solomaso savony sakafo ara-pahasalamana fanafody ary baolina ho an'ny fanatanjahantenina ireo fonja rehetra mandalo ny lalam-pirenena vavito moa no notsidian'izy ireo ho fiatrehana ny tompianarana vaovao telo ambyroapolo sy roa arivo efatra ambyroapolo sy roa arivo izao dia nanao izaka asa fanaovantso ho andreo mpianatra kamboty misa enimpolo mianadahy tetsy amin'ny sikoly tsy miaikina lety litin teto antsiranana ny fikambanana mpanao asa soa ozory oadiny avy atsy amin'ny nosy mayoty natao izao fanomezana ny fitaovam-pianarana toy ny kitapo sy kahie ary stylo sinsisa izao ho fanampiana ireo ray mandreny mpita za ireto ankizy kamboty ireto ito antsiranana ny andriny andro nizarana kit skolera ho an'ireo ankizy kamboty aty amin'ny tampitananany antsiranana tanteraka mahity fizarana ity noho ny fiaramiasan'ny association pour l'éducation et le développement ndraiky association ozory oadiny avy any amin'ny nosy mayotte mbola itoy ity asa soa ity ary manao programme koa izay hiditra amin'ny faritra hafa amin'ny fanampiana ireo zazakamboty nona zay amin'ity fizarana kely skolera ity karaha zegny koa fanampiana ro koa amin'ny droit ndraiky fidiran-droa amin'ny tompianarana ity zany hoe mampahivona amin'ny ray aman-dreny mampahivona amin'ny lafamindro zegny ho fanatsarana ny fizantany aty diana dia ho avoazina amin'ny seranantsambokely ho an'ireo mpizantany miravoly any amin'iny faradrany masina ramena distrika ny antsinanana faroa iny atao izao fanatsarana ny fotodrafitrasa efa tonta izao ho fanavoazana sy ho fampiroboroboana misimisy kokoa nisan'ireo mpizantany ho tonga aty ramena raha mikorana diego raha olo mandeha aty diego tsy mahita ramena aty karaha tsy taty de tamin'izegny ma nivolagnany madame vipany taminazy hoe agny zay président mba mitsangatsangana agny zay miboaraboara ke agnatin'zegny zegny fa iarahantsika mahita fa vita soa mantsara ny lalagna diegoramena fa miarahantsika mitokana ary efa miaraka mahita tombontsoa aminazy atsika jiaby io kanefa rehefa mandeha aty izy madame vipany hoe karaha tsy mety etrietry mahita ty toerana ty miarahantsika mahita ty toerana manatantara ny piramena ty ary mbola azo atsaregny mbola azo amboary ka hoy izy hoe monsieur le gouverneur mandatika zay ho izy mba ampiala voly mba ampiala sasitra bebe kokoa amin'ny olo mandeha aty mba amboarytsika ty toerana aty atao ale tsara mba hahafahan' olo mandeha jusqu'a ry izana mipetrapetraka miala voly zegny mba miala sasitra mangalatsitsikondrana nankasitraka sy ny sotra ny ezaka ny faritra ny filolifinanteny miarampirena ty antsiranana ny amin'izao ezaka fampandrosoana ny ara-pizahantany izao ka eto zany za dia velom-pisaorana anao monsieur le gouverneur amin'ny fangatagna nataoko a
agnatanterahagna ity toeragna ty, ary tsy ampijaly koa ny touriste tsy anderamena ro miala boka boka Diego dia eo zegny ro mikosty mandeha ny boka eto koa handeha koa ny betsaka lava eto koa ry zegny ro afaka le touristetsika sy ny mpizanytany rehetrarehetra afaka koa zegny eto mangalo fôty ro ty miditra agnaty lasaka agnatin'ny rano ia lasa hafahafa be ke mahazo tombony ny kommune Ramena, mahazo tombony ny vahoakana Tsiranana, mahazo tombony ny mpizahatany, mahazo tombony atsika malagasy jiaby zay ty zaha ty toerana atika ravoravo zay ko atsika inany finalina somary izy ty monsieur le gouverneur amboarina izy ty ehe merci mankasitraka mankasitraka mandritra ny roa volana ny faritan'ny asa hanavazana ity seranatsandro kely natokana ho an'ireo vedety sy toerana fiarambony ihany koa ho an'ireo mpizahatany tonga aty Ramena. Malome toky aho fampiasa ny fahaizako sy ny fahalalako mba hampiroborobona ny fahasalamana. Mitombo isatrany ireo manam-pahaizana ara-pahasalamana sy ny ara-toekarena ary ny ara-pizantany eto Antsiranana sy ny eto Madagasikara hoy ny bentanana lefitry ny kominina ambony vohitra eto Antsiranana nandritra ny famoana tampomba ofisialy ireo andeham-pianatra zay ny satrany amin'ny 5-70 avy tety amin'ny sekoly ambaratonga ambony zay mampandalina manokana ny ara-pahasalamana sy ny ara-toekarena mba amin'ny ara-pizantany ihany koa. Natsoina hoe fanovana ny fiantso ireto andeham-pianatra ireto zay hanova sy halandratra misimisy kokoa ny fiainam-bahoaka any amin'ny faritra misa 20 eto Madagasikara zay niavian'ny izy ireo tsirairay avy. Nareo mpampivelona misa 15 izany na ireo infirmiera zay misa 20 mba amireo teknisianina avy amin'ny sampampitiliana amireny laboratoara zay misa 20 iny fanadia ireo manam-pahaizana manokana ny amin'ny ara-barotra resam-pirenena zay ny savalo sy ny ara-pizantany dia venim-pinenana avokoa nandritra ny famoana tampomba ofisialy ireto andeham-pianatra ireto. Nankahery azy ireo ny tale jeneralin'ny sekoly nandritra izao lanonana izao. Andro lehibe ny amin'ity satria andro anaboantsika ireo mpianatra miisa 50 isandroa io a ao amin'ny izia 4e promotion izisfa 9e promotion promotion anakiroa zay a aboakantsika eto noho n'izay a koa voninahitra lehibe zany a ho amintsika eto an-tampotanany Antsiranana androany miampy ho 50 ndraiky ny olo mahera entony any e miampy 50 ny olo mahera eto an-tampotanany Antsiranana any any eto antsika mamoaky ireo io fa ireo ndraiky samby amin'ny tanina viandro Madagasikara ray manontolo sary aboaka ny karazanandreo jiaby miboaka entony any arehareany ray aman-dreny arehareany mpampianatra ka eto za hitarika fisaorana voalohany amin'izay a isaorako voalohany ireo mpampianatra tsy moramora nataontsika namoaka ireo nandritra ny 3 koa ankasitrako anareo fisaorana ho fary lavavany omeko anareo ka tsy ho lany amamina. Ho fanohanana ny fikambanam-behivavy ao anatin'ny distrikan'ny 34 dia notolorana vilaigny be miisa roa ny fikambanam-behivavy mirahina tany amin'ny fokotany sankazo ambany narahin'ny fitokanana tsangam-bato ho an'ireto vehivavy ireto. Nandritra ny fitokanana ity tsangam-bato ho an'ny vehivavy ity ihany koa no nanolorana amin'ny fahitalavitra ho an'ny vahoaka sy ny herinaratra azo avy amin'ny herin'ny masoandro ary ny baolina ho an'ny tanorampitihany taranja baolina kitra tonga nanolotra izany tany an-toerana ny solombavam-boakan'ny Madagasikara avy ao anatin'ny distrikan'ny 34 Andriamatoa Dahy Herman mba amin'ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky. Mampirisika anareo za satria vono zay anampy anareo viavy hitady ny fampandrosoana zay tokony atao agnatin'ny fikambanana viavy tsiraikaraika agnatin'ny distrikty Diego ty
maro dia fantsangana any eto miala kotsiely tsianareo farany fa maventy Diego Dety fa voatety Diego Dety jiaby mitovy karaha anareo io koa any amin'ny fokontany jiaby maromaro agnatin'ny distrikty Diego Dety. Izy koa anareo tsy nitambatra tsy nanana fitiavana tsy tsisy zegny fijoroany ty tsangambato maro fa mariky ny fatsiarovagna ma anareo fikambanam-biavy ato amin'ny fokontany sakazambana ze zegny isaorana ake irariagna zegny mba anagna firesakina fitiavagna ary irobrobo ny fikambanagna anareo zegny zegny ny irariagna. Tsara zegny anareo ire managna firesakina zegny mba hahafahanay magnampy anareo viavy satria viavy tsy sarotro hitagniny ary anagna ny mpanjakana fa tokisagna anareo viavy koa fa miray ina satria kofa viavy mitsangana zegny raha jiaby mano. Voatolotra ofisialy ihany ko ny fahitalavitra ho an'ny vahoaka tany amin'ny kômina Ambolobozibe. Tsara fiaraha-miasa ara-pandrosoana ny amin'ny ara-pizantany ny vondron'olona ifotony tantely avy any amin'ny distrikt ny Ambalavao faritra Matsetra Ambony sy ny vondron'olona ifotony Kofama any amin'ny distrikt ny Ambilibe ho an'ny aty faritra Diana izay ny fanao fanakarozana trekefa tao amin'ny tsingy mahaloka tao. Tonga aty amin'ny faritra Ambilibe hifanakalo trekefa amin'ireo VOI Kofama aty Ambilibe. Hita sahady fa mivelatra ny veo hitantely hita sahady koa fa pesaka ny traikefa ary ty Ambilibe sy vita eto Ambilibe ihany fa mbola anteha koa izahay any Diagoa zay vao miverina any tanàna dia havatra no veo isasany zany a dia izahay dia tianay mamisarika ny sainareo veo isasany satria o fisaoka misy anay a dia misy veo ia valo dia mbola misy veo ifity zany aho a dia mba sary eto ny sain'ireo veo ireo a mba hanaraka tsara ny fepetra ao anatin'ny bokiny andraikitra hanaraka saka ny an-davany amin'ny fisipika mifehy ny mpiambana satria no fandraisanay andraikitra zao a dia tafita izahay a satria izahay a soany madama cordo hatra betaliana noho ny fandraisandraikitra nataonay satria zareo aty zany efa nidinay fotony ihany koa nitondra olona efatra ambin'ny folo fanakalotrekefa koa tagny amin'ny vale saranora veo hitantely zay tantaninay masoandonaka dia nahasarika n'olona aty zany a zay fitantagnana taonay zay a dia zay nahatonga anay a nakatia hifanakelikevitra amin'zareo a noho ny zavatra taonay a nahasarika nahafaly an'zareo. Mitoetra ny fanaovana asa soa ataon'ny fikambanina FF na ny andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana etỳ amin'ny fokontany manerana ny kômina Ambanivohitry Fianarantsoa. Isan'izany tatỳ amin'ny fokontany Atsahamasina, Atsaharoa, Vatosolo, Antanifotsy fahadimy, Tsimanararazana, Anjanoro ny herinandro lasa teo. Natolotry ny fikambanina FF ny fifampitaovana entina ampiasain'ny fokontany rehefa misy trangan-javatra eo anivon'ny fokontany raha ny fanazavan'ny mpandrindra atỳ amin'ny faritra. Lalana hoentinay dia ireto fitaovana reto sio reto a kiveta reto dimy ambin'ny folo isana io safa telopolo zany reto fitaovana reto. Izy io a dia ataoko ampiasainareo fikambagnana isika raha no famandrara mikadra fambaravarana ao ny mamy mety ao koa ny mangidy a mety hanampy atsika io andraisana ny ataoko hoe ny mpiaramonina ny vahiny ka dia io ny fitaovana atolotra anareo ampitiavana ary mahaiza mampiasa sy manaza anazy fa mety mora vaky ihany no lay misy saoko mafimafy fa dia anareo mahay anazy dia io koa misy karazana voatraka ho anareo reny ke mba hampisisy lamosiny ake agnazaridaina agny agnadosaha agny misy karazany maro io
misy voapohagna io, misy karaoty io, misy rebaka io, misy laisoa io, misy karazany maro. De mahaiza mampiasa anazy a, adiengany ho vokatra fa raha ny mahay mamokatra ropiana na ny andrahinareo any amin'ny birao ny AFF ambalapaisambony akaiky ny radio siry eo akaiky ny ofisy dibaka no misy ny birao. Ny herinaratra taony fa mangian'ny fikambanina FF nahoron'ny Angla Vatomanga nanolorany fanampiana ho an'ny fokontany misy aina teto amin'ny kômina ambony fotry Fianarantsoa. Anisan'ny ezaka ataon'ny ben'ny tanàna ny fampidiram-bola no ivin'ny kômina tsirairay, eo ihany koa ny fandrafetana ny tetibolam-panjakana no ivin'ny fokontany. Isan'izany ny fanamafisina sy fampiofanana ny ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny boriboritany mpanjakana mba hampandeha ny fihinanasany no ivin'ny fokontany tsirairay. Fangatahana avy aty amin'ireo tompony andraiky vovom-bahoaka tsinjaram-pahefana moa zao fampiofanana zao, kanefa no mifandaharan'ny ministera zany a de zay vo totosany izy. Inona moa no fiaranasa andrasana amin'ny ben'ny tanàna sy ny mpanjakana na sevitandrodisomany? Fantatsika tsara fa misy an'ny ezaka tao a ny fampidiram-bola ho an'ny kômina ka ny ekipanjakany reny zany a dia manampy amin'ny fanentanana ny vahoaka ahafantatra hoe inona no adidy a na asa ataon'ny kômina tsy maintsy misy sarana. Izay koa ny fandrafetana an'ireny lampanjakany ireny a raha ohatra ka misy hetaheta avy any amin'ny fokontany a dia mitondra ny tanitsoroka koa ny delege mpanjakana. Ary ny farany dia fametrahana ny fandriam-pahalemana, eo reny hoe fanangarana ny karte mobile any amin'ny toerana kominany de manana didy amin'izany daholy a ny tompony andraikitra rehetra. Fanontaniana mipetraka rehefa manambonina mpanao ny fiofanana na ny ministerana tany amin'ny alalan'ny indidoa efa ty amin'ny troisième quatrième trimestre ny année d'exercice zany zany mampiofana ny ministre. Io moa zany ny indidena manokana dia manana an'lela hoe plan de travail annuel, manana an'le plan de travail annuel 2023 izy. Saingy araky ny teniko hatramin'ny voalohany teo dia hoe baiko izy ity, baiko ny ministry ny atansy fizatrapevana tsy maintsy ho atao ny fampiofanana andoha tokony olona anakiroa reo zany. Dia izay no somary nataraitiraiky kely azy aty amin'ny faraparany taona no natao le fiofanana. Ary tsara ho mariako eto tsy hoe tsy hain'ireo mpandray anjara reo le asany, hain'ny ben'ny tanàna ny asany, hain'ny lehiben'ny boriboritany ny asany, fa io moa ohatra ny fanaovana asa rehetra zany dia tsy maintsy misy ny atao hoe fanamafisana ny fahaizamanao a, satria indraindray zareo zany somary mitongilana kely ny fomba fanaovana mpiatrany a, dia izay ny fisian'ny fitondram-panjakana amin'ny rahalan'ny ministerany an-tany sy ny NDDL zany a tsy manatsara an'izay fomba fiasa zay zany a. Hotanterahany eto Fianarantsoa mandritry ny roa andro ny fampiofanana ireo ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny boriboritany mpanjakana teto amin'ny faritra Mahatsiatra ambony mba hanamafy hatrany fifandraisana eo amin'izy ireo. Sary ny mpitary ny filaminana teto tapitanànan'ny Fianarantsoa ny tovolahy iray namonina afaty ny raim-pianakaviana tao amin'ny boriboritany nanolaka fokontany talatamaty ny alina 25 septambra lasa teo. Niaraka tamin'izany ihany koa tovolahy misy efatra nitondra menaka rongony raha ny fanazavana. Iry amin'ny karte anolaka fokontany Antanifotsy izy io a Fianarantsoa voalohany tamin'ny alina 25 septambra lasa teo zany dia nahitana fanafiana tamina tokantrano anankiray ary namoizana aina ny raim-pianakaviana anankiray zany. Dia nandeha tany moa ny polisy namonjy nanao intervention tany a, dia après an'izay a natao ny fanadidiana dia tratra ny olona nanao an'izy io. Dia ambara eto zany fa resaka raha ny tenany hoe inona ny antony nanaovany an'izay a dia tsy misy antony hafa fafatsiny hoe lonilony amina fiarahamonina satria olona mifanila reo olonareo a dia zany navitana nandatsaka ain'olona. Dia efa eo ampelatanany manam-pahefana zany ny ankety amin'izao fotoana izao a ny polisy pirenena zay manao azy a ary lay ranamana moa dia efa niaika ny zavatra izay nataony. Zay aloha ny tranga anankiray. Ny tranga faharoa nalaza be ty resaka fifona zava-mahadomelona ty
tany Antananarivo izy io a tany amin'ny région maromaro indrindra tsy afa miala amin'izany ny teto amin'ny faritra Mahatsiatra ambony. Zany indrindra no antony a nahatonga anay a niezaka nitady an'izay loranom-baovao zay satria araka ny teniko teo hoe misy fifandraisany foana zany a fifona zava-mahadomelona sy ny fanaovana eloka bevava dia misy fifandraisany. Rehefa natao ny fanadihadiana natao ny fikaroana zay amin'ny alalan'ny loranom-baovao a dia nahatratra zany zahay a menaka rongony a 200 litres izy io averiko a 200 litres huile de cannabis zany nitratra anay a dia olona efatra zany no tratra mitondra n'io zavatra io ary efa mariana ihany fa efa nisy koa ny tratra ny tao amin'ny service stupéfiant makasika an'ilay atao hoe roro fa izy io moa zany mbola materiel hoe anaporofona an'ilay izy io izy marina satria izy mbola tsy misy a dia mbola any amin'ny tribunaly io affaire io hatramin'izao a ary voatazony amponja koa reo olona reo. Noho ny fiaramiasa amin'ny olona tsara sitrapo dia efa milamina ifianaratsoa manentana ny tsirairay trano polisy pirenena mpandre mialoha raha misy tranganona tsy fandriam-pahalemana any amin'ny fokontany. Anisan'ny olana ny any an'ny tanora ty amin'ny fokontanina kifafa sy ambalavatony tsy fananana fampitaovana ara-panatanjahantena eo ihany koa ny tsy fampianiasa indrindra ny fanabeazana azy ireo hisetra amin'ny tontolon'ny fitaizana ara-batana. Aty amin'ny fokontanina ambalavatony tsy fisiany jiro manazava ny tenisan'ny olana ianan'ny mponina ka anaovan'ireo mponina antsoavo amin'ny fitoram-panjakana hijery akaiky ny olana iainana izy ireo. Izany na tonga indray ny fikambanina FF na ny andry sy fototra ao ny fampandrosoana ny olotra fanampiana toy ny fitaovana ara-panatanjahantena entina ampianan'ny tanora amin'ny fokontanina kifafa sy ambalavato entin'izy ireo miatrika laoram-panatanjahantena nivin'ny fokontany. Mampafantatra ny fisiany miezaka mitety ny fokontany sy ny boriborotany mampafantatra ny zy hoe ino ny asany aiafefa io dia manao asa soa an'io mijery ny piraitandrazana aminy mijery mitovy raha aminy ka mamangy eto ambalavato izahay dia efa mitondra voandalana tsotra voandalana kely mety tsy ahenika asika saranganolo samihafa fa tombontsika amin'ny tanora angambany dia igny moa raha misy ny fandeferana igny ny libera mandefitra ka raha sitraka reo noho ny famangena eto ambalavato dia efa manolotra anyreto baolina anyreto zahay any manolotra ihany koa ny mayo ho anareo tanora ary anisan'ny tena tia fikambana mbehivavy fikambana tanora indrindrindra anareo ray aman-dreny io andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana io dia mitondra voatraka ihany koa mety mba hanampy asika mampihisihisy lamosina kaigna andoasahagna amin'ny zaridaina iny. Natolotra ny herinandro lasa teo ny fampitaovana toy ny mayo sy ny baolina ary voana anana entina nampianan'ireo tanora sy ny zoky olona tany amin'ny fokontanina kifafa sy ambalavato. Mbola itoyny amin'ny fokontany hafa ny asa soa ataony FF fianaratsoa ity. Mandavataona ny fisian'ny vokatra voasary makirana na antso matiko amin'ny ambanivohitra Ankiabe Saloy any amin'ny distrika ny Mandritsara manodidina ny 3000 taona isan-taona ny vokatra voasary makirana avy ao kanefa misedra olana ny tantsaha noho ny faratsiany ny lalana. Zavatra tegna misy aminay ato ankoatra ny fambolianga ny vary tsy ho matsiko sy tono zany ary zay ho amin'ny tanàna Ankiabe Saloy ato ato manodidiny ato tsy misy mana ambanin'ny 7 fototro isak'olo raha mbola mahay mamboly raha nefa kosa ny vidiny miakamitiny vokatra ino zany noho ny faratsiany lalagna indrindrany ranobeko avy any asara vidiny rehefa avy asara 50 kilo ary azato ary indrindra koa reo zay reo magnano demarcher reo mamopoko koa amin'ny zay mpamboly tegna raha tokony ho iziny zay reo patro to de mividy amin'ny topo le volo fa tsy di marchere ny malaka volo aminjare noho zany mangataka fagnampio aminareo any ambony raha zahay amin'nyfagnavotana zay miraha tezany. Ankoatra ny faratsiny lalana sy fiovovan'ny vidim-bokatra dia manampitrotraka ihany koa ny fisian'ny bibikely mpaniva ny kalitaon'ny vokatra tsy homatiako na eo aza izany tombony ho an'ny kommune Ankiabe Saloy ny fisian'io vokatra io noho izy ireo saropiaro amin'ny fiarovana ny tontolo iainana.
Ny fianarana ny lova tsara indrindra ny songadina izany nandrindra ny fanokafana tamin'ny fomba manetriketrika ny eto ampianarana vaovao 3/24/2024 izay natao tany amin'ny distrika ny Mandritsara nandraisan'ireo RPDD mpampianarana miisa 7 mandrindra ny Drenna Sophie. Raha tiana hilamina ny fiarahamonina, raha tiana handroso ny firenena na ny faritra na ny tanàna na ny fiarahamonina dia tsy maintsy mihainga foana avy amin'ny fanabeazana. Rehefa tsara fototra avy amin'ny fanabeazana dia miteraka zavatra be diabe zay avantsa mangaika zay na ny resaka fampandrosoana na ny resaka filaminana na ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny. Ka zay ny mazava-dehibe anomezana lanja ny resaka fanabeazana. Nandraisan'ireo faripiadidy mpampianarana miisa 7 mandrafitry ny Drenna Sophia. Ia fanabeazana ho an'ny rehetra sy tsara kalitao antoko ny fampandrosoana ny firenena, izany hoe miezaka zany a ny mpampianatra hanome ny rehetra ao aminy, hanome ny fanabeazana tsara ampy kalitao zay ampihany fitondram-panjakana, manome fitafitrasa, manome formation. Nisy ny loha hevitra iraisana avy amin'ny fitondram-panjakana ny tanàna Mariana izany tamin'nyity taom-pianarana ity. Tantaram-pirenena sy ireo fitaovana nampiasan'ny ray aman-dreny tamin'ny fahagola no mbola ao amin'ny tranom-bakoka na ny Musée de l'Androna any amin'ny distrika ny Mandritsara ka mba hahafantaran'ireo ankizy mpianatra izany no nanokanana ny andro iray ny tsidiana ny delegasion ny serasera sy ny kolontsaina any amin'ny renivohitra Androna. Raha tsy resaka antsika fa tsy ny tantarany Tsimihety, ny tantarany Androna, ny fombafomba ny vilomany ireo ntaolo malagasy indrindra fa tao faritra Tsimihety, tantarany Philibert Tsiranaka, ireo raha ireo zany efa manomboka dinidino ny zaza amin'izao fotoagna zao. Ka mba hanomezana ny hasin'ny Musée indrindrandrindra natao izao andro manokana zao mba hahafahagna mampafantatra misimisy koa ireo ankizy mpianatra ato amin'ny distrikan'ny Mandritsara mba tsinagna ambolony hahay ny zava-misy ato amin'ny distrikan'ny Mandritsara indrindrandrindra. Ary ny fanabeazana koa moa tsy vitany agnatin'ny rindrigny efatra fa izao zavatra natao zao a agnatin'ny tontolon'ny fanabeazana mba hahatonga ireo mpianatra reo hahay ny tantara misy. Zava-dehibe no sady nanokatra ny mazotananaireo ankizy ireo izao fitsidihana tranom-bako ka izao. Tegna isaoranay malôha ny olo zay ny karakara azy nahaizanay tantara momba ny Mandritsara faritry Androna ndraiky zay Tsimihety. Mpianatra kilasy fahasivy avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana no nasaina tamin'n'ity fanomboana ity fa hotohizana matetika izao hetsika izao mba fa ny mpianatra rehetra misitraka izany. Efa azo ampiasaina amin'izay manomboko izao ilay toerana ho an'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena antsoina hoe pôle urbain ao ambadika ny lapan'ny faritra Itasy eto Miarinarivo. Tonga nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy ny maraini ny alakamisy 28 septambra teo ny delegasiona notarian ny ministry ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Marina fa toerana lehibe izay azo anaovana fitsangatsanganana sy fifaninanana ara-panatanjahantena maro samihafa ity toerana ity. Ezaka atao ho fanomezana endrika ny renivohitry ny faritra no isan'ny antony nananganana fotodrafitrasa tahaka izao toy izay efa natao tany amin'ny faritra hafa. Tsara ny toerana ho atolotra ao anareo. Androany izany amianaran'ny fitondram-panjakana malagasy dia ho atolotra anareo hisokatra toerana io eto Miarinarivo ho ampiasainareo a atizay no anaovana azy. Fa izao kosa misy fanjinjana ny fampiasana azy, afaka atao iragasy zany eo mahaletiva dia mbatonga eo mihaino iragasy. Misy manantalenta amin'ny hosodoko ka te ampisehony talenta dia eo amin'ny zaridaina amin'io mihitsy naovana azy. Misy ankizy tianao slamo anentana ny namana ty afaka manao an'izay. Maro ireo fotodrafitrasa tafapetraka raha ny teto amin'ny renivohitry ny kommune Miarinarivo ny jerena
ary mahatsapa ho voajery ny fitondram-panjakana manokana mihitsy raha ny faritra hita azy. Sorana betsaka satria ohatrany tsy dia nanana an'izay toerana marenivohiparitra azy mialinarivo taloha, fa zao zany a tena manana ny asy ny tanteraka ny tanàna ny angatahana fotsiny amintsika rehetra aty toerana ka hoe ampiasa azy a dia nyresaka ny fitandremana, fitandremana zay satria mitovy any a ny tsomanana sy ny tsomanaja zay ananana. Tsy mbola fitokanana akory ty natao ty fa fanolorana kosa mba hahafahana mampiasa izany avy hatrany mandra-pahatonga ny fitoam-pitokanana. Manoloana zay fanorerana tanàna vaovao ity fanovana ny tanàna ny endriky ny tanàna miarina rivotya dia manatitra tonga zay ny fisaorana teny fisaorana sy teny fankatelemana tsy ho anao ihany andriamatoministra fa atao hoe maro ny mpitondra ny fandimby teo a fa tsy nisy ny jeriny zany atao hoe renivohitra ny faritra hitasy zany. Marinina fa nandritra io tontolo andro ny alakamisy io dia efa nisy ny fifaninanana ny saontarana ny fampiasana ity toerana ity, ny fanorona, ny katro teo amin'ny lafi ny kolontsaina, ny petanque, volleyball, basketball ary ballon prisonnier ho an'ny fanatanjahantena. Lanonana telososona no natao tao amin'ny kommune Talata Miandrandra ao amin'ny distrika Arivony Mambo ny talata 26 septambra teo. Voalohany loha ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny trano tsena manara-penitra avy amin'ny fitondram-panjakana mirefy 100 metatra toradroa mahazaka mpivarotra anjatony. Faharoa, fanolorana boky ho an'ny CEG sy EPP ao an-toerana avy amin'ny governora ny faritra Itasy ary ny fahatelo dia ny fanomboana ofisialy ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny kommuna Miandrandra sy Imeritsiatosika samy ao amin'ny distrika Arivony Mambo. Lalana mirefy 530 kilometatra ka ireo faritra tena ratsy na ny Point Noir dia atao pave na rarivato izay eo amin'ny 1.4 kilometatra eo. Eo ny sisa kosa ampiasana akora manokana ho fanamafisana azy. Ity kommune ity dia isan'ny tena kommune mamokatra, tsy ny akeliny akory ny jerentsika fa mamokatra indrindra amina resaka ovo zany ka rariny raha ohatra ka hoe amiraina ny resaka ny fezozen'ny vokatra sy ny olona aty atoerana. Maro ihany koa ireo mpivarotra ary be dia be ireo avy any velany Arivo Mamy, Meritsiatosika sy ny any ohatra zany tonga amin'ny androsena mivarotra atya loharanom-bola dia avy any amin'ny fitondram-panjakana loharanom-bola tafiditra ao anatin'le 2 miliara amin'ny FDL zany. Toerana malaza amin'ny famokarana ovy ny kommuna Talata Miandrandra ka tombony ho azy ny fahavitany ny tsena sy ny fanamboaran-dalana ho famoaham-bokatra. Faly zay satria novidiny reto fitondram-panjakana reto a nandaniana nyreto volabe reto satria natao ny tranotsenanay a zay tsena manara-penitra tokoa ary famboany ny fanamboaran-dalana zay mifandray amin'ny kommuna efatra dia Miandrandra, Mandalo amin'ny Ampopandrano sy Ampomandry ary Meritsiatosika. Zava-dehibe loatra zany satria zavatra tsy vola tsy ho takatry ny taranaka faramandimby ray aty amin'ny kommuna mihitsy zany ary zavatra tsy mbola fahitanay zany ka eto indrindra no any hoanay ny fisaorana feno sy fankasitrahana. Lalana vao novakiana satria efa ela tsy niasa ny famezivezen'ny fiara ity amboarina mampitohy ny kommuna Talata Miandrandra sy Imeritsiatosika ity fa misy lalana hafa koa avy ao Ambatonapoaka amin'ny lalam-pirenena voalohany iny tonga somatsara any an-toerana. Ankizy manodidina ny 300 isa ao amin'ny kommuna Ampara distrika ny Soavinandriana Itasy tsy nanana kopi teo ampahaterahana no niatrika fitsarana foabe ho fanomezana didy misolo sora-pahaterahana tao amin'ny braon ny kommuna Ampara ny zoma 26 septambra toy ilay hetsika karakarain'ny ministeran'ny fitsarana eo ambany fitarihan'ny ramatoa ministra Randriamanantena Soa Landy Mbolatiana sy ireo mpiara-miombonantoka amin'izany. Samy nanana ny antony tsy nahavitana ny kopi teo ampahaterahana ireo ankizy ireo niankana indrindra tamin'ny ray aman-dreniny, ao ireo tsy nanome lanja loatra ny fanaovana kopi, ao kosa ireo niteraka tany an-toerakafa nanjeny andro lava kinanjo dila ihany ny fe-potoana ahafahana mamity izany moramora foana. Niaika avokoa izy rehetra fa niteraka faty antoka sy fahasairanana ny tsy fanana ny zanany kopi. Any amin'ny arina rivotra izananao sarotra fa nangataka izay mba aleo any amin'ny kommuna misy anay any ny atao le kopi kinanjo moa tsy vita mihitsy le izy
Ary tamin'izy mbola atao hoe sénateur azy a dia efa niezaka nanao an'izany kopi izany a taty amin'ny réseau antasy izany ary indrindraindrindra taty amin'ny distrika Soavinandriana. Nantitraterin'ny tompony andraikitra fa nimety indrindra dia niavitany ny kopin-jaza dia neopaterahana manana iray volana hahafahana mikaraka raha izany amin'ny mpitoniana ka tsy voatery hiakatra fitsarana toy izao.